Mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 0 34 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement? Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance. Pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent, Saham Assistance devient Africa First Assist, leader de l'assistance en Afrique depuis 40 ans, qui propose ses solutions médicales, automobiles, décès et voyages pour une couverture partout dans le monde et au profit de 8 millions d'Africains. Africa First Assist, pour vous, partout. Manitra be chéri zany. Savon de toilette Lark ny nandroko. Wow! Hitako malefaka be foana ny hoditry chéri. Ohatry ny zazakely. Mbola vola Lark lavande ary no nampiasaiko. Fa inona avy ny karazany? Misy anankifito. Avocat, concombre, perle, citron sy aloe vera, jasmin. Ofona nge. Ohatry ny any an-dafy ve rangahy? Tsara be. Ay ve mividinao daholo e? Ie, ny qualité ny azy hafa mihitsy. Izay no mahatonga anahy tsy mampiasa afa-tsy Lark. Ianao koa mampiasa savon de toilette Lark ampiavaka anao tanteraka. Manitra, mampalefaka ny hoditro. Aza adino koa fa misy ny savon de toilette Lark antibactérie izay mifanaraka amin'ny vanim-potoana ankehitriny. Savon de toilette Lark, hitanao n'aiza n'aiza. Ok izay dia ndana aloha mandro vetivety. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Ah, zay a, miarahaba antsika rehetra. Miarahaba ray aman-dreny bebe Ya, Koto. miarahaba antsika rehetra. Za ataovy Ramada tsy maninona. Ramada? Atao ray aman-dreny tsika zavatra ka zao antanina e. Ianareo ve hijanona Misy sa sary aloha hiaraka tsika. aminay e? Misy sary aloha tsika. Ianareo ve hijanona sa hiaraka aminay? Hiaraka aminareo. Hiaraka azonao manahirana ery mantsy a, ny mitady ny lalan-kombana, ny mitady izay misy hazavana e. Ka hoy zay hoe hiakavanana sa hiakavia? Satria rehefa tonga ny maraina hamono ireo taraina dia ny zanak'i Ndrema dia zanak'Ajomanga zanak'alika, zanak'Ajomanga zanak'alika. Ein, satria rehefa tonga zany ny fotoana fampisehoana dia vokatra ireo paiso rakena e, mirehitra ireo hazo, mivoara mena. Ein, azonao tsara zay an, efa ela no niandry an, izao andro izao, hatrizay aho tsy tafandry fa mitalao. Any zava-poana ny miaina, zovy moa no antenaina raha tsy eo ianao, dia ianao mamaly izao, zanak'Indrema! Zanak'Indrema! Mizara vary amin'ny zanak'alika, mizara vary amin'ny zanak'alika, tsoma ka tsoma. Alefa any Larissa izy ny zana-bahoaka. Izy, izy, izy ny zana-bahoaka, izy, izy, Larissa ve zany e? izy. Ohatran'ny tsy maharaka tsara a. Ao alefaso ary ny hiran'i Dama anankiray e. Hevero isika no niara-dia, rehefa raha sendra misy mikodia dia velona mitsipika ho azy tery. Zay e, rehefa hiaraka isika dia hiara-hiakatra sa hiara-hidina a? Fa satria ny taona tsy mierina, ato dia mba hoentiny e. Rahoviana no hijoro, asa tsy hain'lah hoy Dama, no tongo tsy miroro dia ho mora be ny jirama. Mazava tsara zay an. Eh dia misaotra betsaka e. Ho avy antsika amin'izay fotoana anaovana zany an, dia hoe iza no manao feon'i Fafà etsy, iza no manao feon'i Raolona mitambatra etsy, dia iza no manao ny feon'i Dada etsy. Efa mandeha dia tonga dia hoe alefa Barea. Misaotra betsaka e. Zay ihany fa sady mitondra tomobile ve ity nefa za vao nahazo permis vao haingana e. Misaotra betsaka e rehefa avy eo. Eny ary e, rehefa avy eo e. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. China. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softido. Tiako be bonbon JB. JB, aina vao isan'andro. Rivotra! Zaho zegny rô te hahita anao Magnembonembona anao isan'andro Zaho zegny rô te hitrôtro aminao Rivotra! Zaho manofy anao isak'aligny Tsy digniko eky, tsy digny e Ahatongavanao ankilako aketo Hipetrahanao ankilako aketo Hibodoanao agnilako akeo Rivotra! Zegny Tsy digniko eky, tsy digny e Ahatongavanao ankilako aketo Nipetrahanao ankilako aketo Nibodoanao agnilako akeo Zegny tagniniako, zegny tagniniako Zegny tagniniako, zegny tagniniako Zegny tagniniako aminao. Amen. Eh, tompoko lahy sy tompoko vavy, tonga eo amin'ny fotoanan'ny fandaharana rivotra isika. Tagniniako hiran'i Mika sy Davis, anisan'ny nahafantarana azy tamin'ny volume 1. Raha tsy diso aho moa zay, tsisy afa-tsy zay volume iray zay ny album-n'i Mika sy Davis, sa nisy album hafa tafarany? Nisy anankiray. Ah, iny ny album voalohany nahafantarana ny nahafantarako an'i Mika sy Davis. Talohan'izay Mika efa fantatro fa i Davis tamin'iny vao fantatro. Ary ny dikany hoe tagniniako dia ny fototeniny tagny, tomany. Itomaniako ny dikany tagniniako. Ary izany hoe ny tena heviny aloha izany hoe izay no mba fiangaviako, izay no mba zavatra italahoako, izay no zavatra mba iriko ny hoe tsy digniko eky ny ipetrahanao agnilako aketo ny Ay, ny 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 bodoanao ankilako aketo zany hoe i bodoanao Mihaino an'ilay hira zany dia hozy hoe aiza ho aiza raha Ohatry hoe reny ampidirako boudoir. an'ilay hoe ravoravo. Io tena hira hafa ndray. Ah, tsy mifandray kosa zany ry Larissa fa sa manana ny ahy kosa Larissa angamba aika. Sisiny re. Mbola alefa tamin'ny fohaza teo iny. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra amin'ity talata maraina ity. Faly miarahaba antsika Salama namako mpiara-miasa. Salama e. Salama antsika mpihaino rehetra rehetra. Mandeha mivantana amin'ny Facebook ny fandaharana rehefa talata toy izao ary dia hitanareo ny sary mangamanga ny sary hitantsika io fa misy orange ihany koa ny sary ireo rehetra rehetra ireo. Ny mpanohana ny fandaharana dia tsy miala fa dia ny Softy Softy Clean indray ity. Softy Clean indray no sady aseho Miovaova koa sary zany. Ah, Softy Clean indray no entina amintsika satria dia amin'izay avy amin'izay ihany koa lalao izay ah, andraisanareo anjara, ahazoana loka anankiray nareo mahazo mahazo loka amin'ity anio ity ah. Ah, Fantarintsika fa Softy Clean dia afaka mafana tanana, afaka mafana lovia ihany koa ary afaka mafana latabatra. Mety izay lovia izay. Ie, dia Lovia teny gasy fa tsy vilia. Ah, lovia. Dia raha mijery tsika ilay tokantrano any, mijery mivantana, dia misy loko mena ary misy loko maitso amin'izy Zay ve raha tonga Francis nandeha teo dia efa nandefa la. Dia izy ity tsy mitovy ilay mouchoir aloha fa dia roa sosona ny ny hatevin'ny taratasy. Dia araka araka mahazatra dia hita amin'ny mpivarotra rehetra rehetra izay mahazatra anareo izy ity eny amin'ny tranombarotra lehibe, eny amin'ny épicerie, eny amin'ny station ary eny amin'ny grossiste. Dia izay efa nahazo moa izany mba aleo mba tsy Izay efa hilalao intsony fa nahazo manjary tsy tsy milalao nahazo satria mihitsy moa dia ilay sasany. manjary lasa fantatray dia hoe nareo foana ilay maka ilay izy nefa misy olona hafa te hilalao. Izay mihitsy. Raha ny fahitana an'itony zavatra itony dia te hiteny foana ny tena hoe mivoatra ny fiainana. Larissa voalohany Softiato. Ah hoe mahazo ve tsika? Miantsika ny Raha izao aloha no farany. ampiasa dia Tena ampatsorana ve ireo amin'ny Softy? Ah, zay. Gasy entiny amin'io fa Aso iray ohatry ity a, de ohatran'ny hoe petit mac ity a. Alaiko ty satria Ianà zao le clean. tena mbola le allergie. Eny tiako ohatrany tiako ty a. Eny, eny, fa tsy Ilaina daholo izy ihany rehetra ty rehetra a. Ah. Amin'ny fotoana izay mahamety azy. Mandomando ty. e. Lingette, hein, lingette. Manimanitra. Lingette. Manimanitra kely ty. Manimanitra. Mety ry ty ty a. Alapivoaka zoma io. Lingette Alapivoaka zoma io sy poketra Ny ty. fahitana ny fahitana ny zavatra ohatran'ny tony moa zany aloha dia mahatonga anahako hiteny hoe mivoatra le fiainana. Mhm. Satria taminay, tamin'ny fotoan'andronay, tany amin'ny 30 taona lasa, 40 taona lasa tany, tsy nisy an'ireny mouchoir jeté ireny anie. Tsy nisy an'ireny. Ary ny zavatra tsy nisy, tadidin'ny Bozy ve? Tamin'ny Tadidiko, 30 taona lasa tsaroako. tany, 20 taona lasa angamba, tsy nisy cure-dent zany. Fa samy mifampitaditady izay zavatra isokirana nify ny olona rehetra rehetra. Amin'ny kofafa maka. Amin'ny kofafa, Horona, amin'ny horona. horon-kofafa. Horona, Horona horona no isokirana nify. Misy misy Zany zavatra hoe- maromaro, ity aloha ny tena anisan'ny Zany hoe anankiray, ny ny- cure-dent ohatra zany, inona koa moa le zavatra anankiray le neritreretiko zay. Zavatra Rehefa- tsy nisy teo aloha teo fa samy nanomboromborona ny azy fa mivoatra le fiainana, mivoatra Zany ny hoe rehefa tsy fiainana. mahita afa-tsy izay misy aloha a. Tsy hoe akory hoe misy mouchoir jeté eto zany de hoe loin de moi l'idée a. Misy izy ireto a tsy misy fofony fa neutre zany. Fa ilaina ihany manana mouchoir lamba any am-paosy. Ilaina ihany hoa a. Ho anareo izay efa mahazo izay zavatra tiako tenenina izay a, misy fotoana tena mouchoir lamba no tokony ampiasaina. Misy fotoana mouchoir jeté. Tsy ho voatery zany hoe mouchoir jeté misy satria mandroso anareo softy a, be mpividy be ty fa manana mouchoir jeté ohatr'izao dia manana mouchoir lamba ihany. Ilaina ihany satria misy fotoana resaka allergie zao ny anah ohatra. Ny anareo reto tsy haiko inona daholo le fofony. Fa ity Fa zao misy a. mouchoir jeté tena tsy mety amiko mihitsy rehefa le atao eto. Ny zavatra voamariko raha tsy diso a, vita Fa tsara malagasy ty ty ka. softy Tsara ty. ty, tsara ty. Vita malagasy Vita gasy izy softy, ty. ie. Efa mba vitan'ny gasy aloha reto zavatra reto, efa tena tsara zay, mahafinaritra ary amporisihana mba hisy orinasa malagasy maromaro manao zavatra ho an'ny gasy. Fa ny zavatra ohatran'ny somary mahagaga, Ah, fa ny zao cure-dent tsy vita gasy. Fa Ohatran'ny zao sa- ah, ohatran'ny tsisy orinasa malagasy manamboatra cure-dent. Fa ny kely vita. Fa avy any Sina, avy any Sina any daholo, sinoa daholo manamboatra an'izy ireny. Ary ny zavatra taloha moa tamin'ny fanadrodroana tamin'ny andronay taloha tany amin'ny 40 taona, 30 taona lasa hoe na ny fanjaitra ary ange ka tsy vita eto Madagasikara e. Fa zao Tsisy ange. orinasa manamboatra fanjaitra, zavatra faran'izay madinika indrindra. Tsy Fa misy zao ireny. ange. Mivoatra ny fiainana hoa. Ny Tokony mba hanamboatra tsika. ny hery hoentin'ny ataontsika hoe raha fanjakana ohatra na ny ministeran'ny varotra na ny ministeran'ny fifaninanana sy ny henahena masontsika eo anatrehan'ny zavatra importé. Za zao tena hiteny ty, tonga de dokam-barotra ty na mety na tsy mety. Misy a orinasa mamokatra reny paty instantané reny. Misy orinasa mamokatra an'ireny ohatran'ny tsoka, teneniko ilay anaran'ilay izy rehefa avy eo. Dia manamboatra izy a spaghetti. Fantatrareo izany tiako tenenina izany fa orinasa gasy nareo eny Tanjombato eny. Tsara, tena tsara. Any? Tsy mahita intsony aho. Io spaghetti anareo io a, andrahoina, anamboarana spaghetti hoe bolognaise ny anaran'ireny na atao amin'ny spaghetti gasy miaraka amina Misy hoe carbonara. fromage sy sisa mety. Dia le anareo le ohatran'ny paty instantané le ohatran'ny atao lasopy ireny dia 3 minitra. Dia misy indray ohatran'ny tsoka zay. A? Dia andrahoina miaraka amin'ny rano mafana le izy, ny anahy somary asiako atody a. Mamasoa io teneniko io. Dokam-barotra maimaimpoana ho anareo. Fa le maha contre le dokam-barotra hoe tsy mahita ary reto ah. Tsy mahita mihitsy aho zao eny am-pivarotra. Mamasoa. Mamasoa dia vita amin'ny soja. Ah, Mamasoa dia Zaka voviana sakafo tany vita grande amin'ny surface soja. amaly le tia. Ary dia ny Ka tsy maharaka zany mamasoa nareo ah. dia Fa misy alefaso hena. fa efa doka be zay omeko anareo zay. Andraso Eo zao le Mamasoa. voatsakain'olona. Mamasoa anie raha tsy Eh, diso. le Ka tsy numéro be le hono ty hoe, Mamasoa. le numéro hono azafady de antsoiny de tateriny any an-trano hoe. Un le numéro hono Bakolo Malala Rakotondrabe a. Bakolo Malala Rakotondrabe le mitady sakay. Ka ny Nentiko foana le izy de nentiko niverina de efa namboleko ny ho sasany. sarihana ny saintsika amin'ity maraina ity hoe hafa ihany isika eto Madagasikara, hafa ihany ny gasy. Hafa ihany mama. Ary ny zavatra rehetrarehetra izay ampiasain'ny olona io a, hafa ny fieritreretan'ny olona any ivelany azy fa hafa ny fieritreretan-dRamalagasy azy. Misy zavatra izay notenenin'ilay chauffeur na taxi-brousse anankiray tao Toliara omaly hariva mantsy no mahatonga saina ahy. Hozy izy hoe Ahoana hozy tena? tena raharaha be mihitsy no hanarahana ny lalàna eto Madagasikara satria tadidio hozy izy fa Madagasikara dia anisan'ny firenena mahantra indrindra eto ambonin'ny tany ary Madagasikara dia ireo tany an-dalam-pandrosoana ireo ihany koa ary dia tsy ho araky ny olona mihitsy hozy satria nametraka fepetra ny eo anivon'ny zandarimariam-pirenena sy ny fiahiana ny fandaminana ny fitaterana hoe tsy azo atao ny mitondra entana, tsy azo ataon'ny mpitondra voyageur ny mitondra entana. Tena izay ny lalàna ary tena mitombina izany rehetra rehetra izany. Raha ohatra ka mpitondra entana ianao dia tsy afaka mitondra olona. Misy soratra mihitsy ireny camion mitondra entana ireny hoe tsy mitondra mpandeha. Ary tokony hisy soratra Tsy ihany minday koa rambilanja. Tokony hisy soratra ihany koa ny tomobile mpitondra olona hoe tsy mitondra entana. Entam-be io a, ankoatra ny entan'ny olona. Firifiry moa no tsy efa nanamarika hoe ny cotisse ange, Ny vatsy ange ka tsy mitondra entam-be e! Fa tonga dia ny entan'ilay olona ary voafetra mihitsy ny hoe 20 kilao ny entan'ny olona anankiray a, zay no entin-dry zareo ireny. Zay mahatonga ny olona mpandeha mirohotra mankany amin'ireny ary be dia be, misy hoe Sonatra plus izy amin'izao, misy Besady plus izy amin'izao, misy plus plus ny-javatra io izy, hanao ohatran'ny eny Cotisse sy Mitondra entana ireny. Ampiako Tsy kely a. mitondra entana ireny. Ampiako kely a. Ehem. Eh, ampiako Mitondra kely olona aloha. ireny. Ny Cotisse na ny Sonatra plus a, na ny Soatrans Iray ihany moa dia ireo. manana fiara izy trois panneaux amin'ireny sprinter ireny atao hoe fourgon. Io fourgon io a dia vonona miaraka amin'ilay la tsy ireny antsabeahako. Fitondra Four- entana le fotsiny. fourgon mitondra le entana ka le ohatra entan'le voyageur zany ka mihoatra dia any anatin'io fourgon io a dia dia hiantsa angamba izay miantso Ka anazy. mpitondra entana, ka mpitondra entana Ay, ireny mahandry fourgon angamba ireny. ity zany. Manana mihitsy izy a société anankiray Société mpitaterana ihany koa fa tsy olona no entiny fa entana. Eh, tokony samy efa hanana an'izay daholo a ny fitateram-bahoaka rehetrarehetra. Fa ny teny le bandy tany ama Toliara, aty amin'ny tanàn-dehibe ohatr'izao ange no mety misy izay e. Fa raha ohatra ozy izy misy olona anankiray, mpandraharaha madinika izy, mividy balle na fripy ngeda be anankiray, Iny tsy ana iny tsy ho alefany any amin'ilay fourgon ozy izy fa ho ho entiny miaraka aminy satria andeha ho any ambanivohitra io olona io hivarotra an'iny balana fripy iny. Any le eritreretina hoe sao dia mba misy zavatra tokony hampifanentanina amin'ny tena zava-misy marina eto Madagasikara eto ny lalàna. Zahay ozy izy le bandy io mangataka izay seminaire anankiray lehibe ho an'ny resaka fitaterana fotsiny mba hanehoana hoe misy zavatra tokony adaptena, zay ngamba no fomba irezdako azy e, mba adaptena amin'ny zava-misy marina eto Madagasikara eto ny lalàna mifehy ny fifamoivoizana. Ohatra anankiray koa tiako tenenina, za ndray tia miteny ity, misy ny antsoina hoe Kiangara. Ho an'izay mandeha amin'ny lalam-pirenena fahefatra iny dia mahita croisement ny Kiangara rehefa ary tapotapoka etsy ary afaka an'Ankazobe a, mivily mankany ankavia any. 17 kilometatra eo izy io mandeha tonga eo amin'ilay tanànan'ilay hoe Kiangara. Ratsy io lalana io a, fa tonga any ny taxi-brousse Mazda. Mifanena aminay ny taxi-brousse Mazda dia mitaingina eo ambony porte bagage ny olona anaky telo efatra eo, voyageur io. Misy entana eo a, dia mipetraka eo izy. Ny hafainganam-pandehan'io taxi-brousse Mazda mifanena taminay io dia eo ho eo amin'ny dimy kilometatra isan'ora eo ho eo. Izany hoe mbola mandeha haingana io noho ny sarety. Satria misy sarety ihany koa mitondra olona makeo amin'io lalana io. Rehefa tena tonga aty amin'ny arabe RN quatre ry zareo dia matahotra gendarme amin'izay izy, matahotra ny mpitandro filaminana izy, midina ilay mpandeha makao anatiny ao ary mifanisika ao anatiny ao ry zareo amin'izay fomba anaovany azy eo. Ny tiako hotenenina dia izao mantsy. hoe sao dia mba tokony ampifanentanina Vita ny amiko. amin'ny tena zava-misy marina eto amin'ity Madagasikara ity amin'izay ny lalàna mifehy azy. Resaka fitaterana fotsiny izay lazaiko izay an. Eh, Ohatra anankiray koa, eo anelanelana Ambositra sy Antsirabe. Ambositra dia faritanin'i Toliara. Antsirabe dia faritanin'Antananarivo. Fianarantsoa Ambositra. Hein? Faritanin'i Fianarantsoa tena misaotra Rainibozy e. Inona ary maha Toliara an'ilay izy tampoka teo? Mbola any ny fanahinao. Ambositra dia faritra faritra Amoron'i Mania. Hein? I, i Antsirabe dia faritra Vakinakaratra, faritra anankiroa samy hafa ireo. Raha Arahaba. Miarahaba tompoko. Arahaba tompoko. Amin'ny miarahaba Rairika, salama. Amin'ny lalànan'ny fifamoivoizana tsy fantatra amin'izao fa tany amin'ny efatra taona lasa ity misy zavatra mahatsikaiky. Rehefa mandeha interrégional ilay taxi brousse dia afaka manao kitsefatrefatra. ny sezan'ilay Mazda. Ah, ah, ra- diso ah. Interrégional dia manao telotelo. Raha ohatra hoe raha mampitohy ohatra an'Ambositra, Mazda, ah. Mazda io ah, Ah. mampitohy an'Ambositra sy Antsirabe. Antsirabe izy dia tsy afaka mihoatra ny telo ny olona isaky ny banc. Ah. Fa raha ohatra ka eo Ambositra izy makao Tsarasaotra, izay samy eo agnatiny Amoron'i Mania aby. Ny faritanin'ny Eh, Fianarantsoa. na eo Ambositra izy mandeha agny Ivato. Ny Ivaton'Ambositra tompoko tsy mitovy amin'ny Ivaton'Antananarivo ny fiatombohan'ny teny. Ny Ivaton'Ambositra dia iva ato. Izany hoe amin'ny toerana iva no misy an'ilay toerana. Fa Ivaton'Antananarivo toy hoe misy vato ao amin'ny toerana io dia lasa nantsoina hoe Ivato. Mitovy ny Ivato rehefa soratana izy. Ka rehefa mampitohy an'Ambositra sy Ivato ny tomobile, Taksiborosy mahazo manao tsiefatrefatra satria ao anatin'ny région anankiray, ao anatin'ny faritra Amoron'i Mania aby io. Fa raha handeha ho agny Antsirabe izy dia tsy afaka manao kiefatrefatra fa kitelotelo ihany. Inona ny dikan'izany? Tsa misy accident va izany rehefa hatao Ambositra izy mandeha eo Ivato? Moa ratsiratsy atahorana kokoa ve izy reha ohatra hateo Ambositra mandeha agny Antsirabe agny? Ny anahy zany zany na Misy lalàna iraisam-pirenena ary ohatran'izay a, zany? tena zavatra resahako zany ohatra hoe feno mpijery ny teny amin'ny kianjan'ny Maki a, dia feno mpijery ny fampisehoana plein air fa tsy nahazo nasiana olona ny mpijery tery Mahamasina, tsy haintsika zany le olana fa ny caf zany rehefa mijery ohatra, ohatra zay re, ohatra zay raisiko zay a, za zao omaly a, zany no nitondrako an'ity karatra na fanaovako vaksiny ity, nisy toerana anankiroa izay tsy ho tononiko, tena tsy afaka niditra ary tsy niditra mihitsy aho satria sahirana be ako amin'le ady hevitra satria za zany nanao masque. An, de nitsoahako le masque rehefa hiditra ao am'le toerana ahafantarako hoe manahoana ity. Ny olana amin'ity adihevitra ity manko de zao no resahako tam'le olona e, iainako amin-kahalalahana sy tsisy iny le allergie satria allergie am'le masque zany ny problème-ko indraindray. Tonga de ohatran'ny voan'ny sery zany foana rehefa misy karazana masque novidiako zany. De any an-dafy rehefa jerena ny reportage misy olana ity hoe passe sanitaire ity. Ty passe sanitaire ty zany ohatran'ny hoe aleo hiaina milamina amizay a. Iny tsy passe sanitaire any an-dafy a? Eny a, Ny ah, carte tsy de any vaccination an-dafy tsy passe ah, e. sanitaire. Eny Na e. eto ara n'iny tsy Eny misy e. fa mbola. Eny e, tsy any an-dafy Ah, ah e. tohizo, tohizo, Eto Madagasikara e. Tohizo. Ty aloha ny zavatra azoko tamin'ny vaksiny fanindroany nataoko. Misy tampon ny Repoblika Madagasikara eo ambony io. Ny zavatra anontaniako izany izao na ny na ny ny mpiasan'ny hopitaly, na ny fanjakana, na ny polisy na ny gendarme, amin'ny rahoviana izany a no hitovy ny fomba iaraha-miaina, ny serasera, ny fanapahan-kevitra sy ny sisa satria izao vita vaksiny indroa aho, mbola hanao masque mandrakizay ara izao raha ny zava-misy ankehitriny. Any a, any a, satria ilay ady hevitra napetrako hitanareo ilay hoe manao an'ity, vita malagasy ity a, dia hoe mba aleo hiaina e. Sarotra be satria izao idivan'olona foana aho. Idivan'olona foana aho dia reraka ny farany. Ireo olona ireo nefa misy ampahany be dia be hoe nanontaniako izao ilay sécurité tamin'ilay toerana anankiray atao hoe supermarché, mbola tsy nanao vaksiny izahay hozy. Amin'ny rahoviana izany izy vao hanao vaksiny? Nefa ny any amin'ny fanaovana vaksiny tsy misy filaharana 200 any a. Ny 250 sy 205 ny vaksiny tamin'ny voalohany a, tsy nirohotra ny olona nandeha nanao an'ilay izy a. De rehefa avy eo nefa misy sarotra be aloha ny resaka e. Any e? Ka izay no mahatonga ahy miteny hoe tokony misy zavatra ampifanentanina amin'ny zava-misy ao amin'ilay toerana Tsy hita- iray tsy hita hoe- ny lalàna mifehy an'io toerana io. Fa tsy hoe rehefa nampiharina ity tany ivelany tany, tany Afrika tany, tany Eropa tany, dia ndao ampiharina Dia eto mety koa Madagasikara. amintsika eto. Tsy, tena misy zava-misy tena iainan'ilay olona eto. Pataloha eto Misy zavatra Madagasikara mahakamo. tena tsy Misy zavatra mitovy mahakamo amin'ny anaty fantatra fa efa pataloha jerenareo ny amin'ny resaka fananan-tany. Misy tany mamokatra be eto amin'ity Madagasikara ity. Misy soratra amin'ny vazaha izy io, indrisy, mampalahelo. Misy soratra amin'ny vazaha ary titré borné amina vazaha amina hectare maromaro. Io vazaha io efa lasa nitsoaka any an-dafy any. Ataoko hoe nitsoaka e! Efa lasa nankany an-dafy any. Ny taranany Na mbola efa misy eto a. maty aza izy a. Na efa maty ihany koa. Fa ny taranany misy eto. Fa misy tsy eto. Ilay toerana anankiray izao fantatra ilay izy eto andrefandrefan'Antananarivo eto ilay izy. Lasa any La Réunion io olona io. Ny zanany a, mbola any io zanany io. Ary dia nanao bail emphytéotique amina malagasy anankiray izy hoe zahay dia hampiasa an'ity zay bail emphytéotique zany ohatran'ny fifanarahana amina olona amina olona anankiroa hoe Fotoana hoe voafetra. hifanaraka isika mandritra ny fotoana voafetra fa mba ampiasaiko ity taninao ity fa rehefa avy eo anao ihany izy io amin'ny any aoriana any. Mazàna io 99 taona mba tsy ilazana hoe 100 taona fa misy koa 59 taona mba tsy Fa ilazana azo hoe havaozina dia azo mitovy havaozina. amin'ny hoe mandrakizay ihany. Ehe, azo havaozina io fa izy io dia misoratra amina olona anankiray izay Tsy mampiasa azy mihitsy io olona io fa dia mizesta fotsiny ihany hoe za no manana bail an'io. Ka nampiasain'ny fokonolona io tany io nandritra ny 30 taona farafahakeliny, 40 taona izao, efa misy olona mampiasa eo, misy olona mampiasa eo, fa ireo fokonolona ireo dia mieritreritra foana hoe tsy anay ange ity e, fa tanin'olona ity, tanina vazaha ity. Eritrereto fa ilay fokonolona gasy, ilay vazaha tompon'ilay tany, vazaha, ary ilay vazaha tsy mipetraka eto intsony fa efa any ivelany any, malagasy ilay nanao bail emphytéotique taminy. Ilay ramatoa nanao bail emphytéotique io tsy hita nandritra izay 30 taona izay tsy hita fa io ramatoa io rehefa misimisy mijery ilay olona ilay malagasy ilay fokonolona zany miteny hoe andao rangahy mba karakaraintsika any amin'ny tribonaly ity mba avadika ho antsika mipoitra ilay ramatoa avy any e e e ananako bail emphytéotique io a io ramatoa io tsy hita tsy namboly teo tsy nikarakara n'inon'inona teo tsy nanorina trano teo tsy nanao fotodrafitrasa de mipoitra ho azy avy any izy izay zavatra mampivonto fo ny malagasy zany hoe hatraiza zany no maha anao an'ity tanindrazanao ity? Hatraiza zany ny hoe fialan'ny vazaha tamin'ny fanjanahantany? Hoe niala ny vazaha satria efa nahazo fahaleovantena isika tamin'ny taona 1960 nefa ny tany mahavokatra retraretra sy tany Zay tsara le toerana fa, fa tena misy any vazaha fanjakana, misy fanjakana ilaina ao anatin'izay a. Eh. Somary iverenana manko le resaka le hoe gasy, ny zavatra vita malagasy, ahoana ny toerantsika, vao eo aho zao niresaka tamin'olona de misy dokambarotra atao a, de vazaha frantsay no manampa-kevitra ny momba an'le zavatra atao de idivan'le gasy izy hoe hainao angaha ny toetran'ny olona mpividy aty no hoe zao ny anaovana an'le izy de mety de misy zavatra hafa tokony hikapohantsika gasy latabatra Eto no tokony hanao zany zany. Avy eto. ekena fa firesaka le hoe passe sanitaire zao le tiako zao le zao le lakolosy tiako ampanenoana e Teo moa le mpandona latabatra tato. Avy tato avy teto amin'ilay place teto a. Zao le tiako ampanenoana lakolosy amin'ity resaka ity e. Any a aleo hitovy a ny fomba iaraha-miaina ny momba ny aretina, ny vaksiny, ny fitandremana fiaraha-monina satria izao, any izao misy hoe spectacle hoe vaksehitra confinement, hafahafa le titre, hafahafa le titre, le confinement tonga tsy ampiasaina amin'ny resaka fampisehoana, dia. Tany zao tamin'ny faran'ny herinandro teo nisy fampisehoana plein air be dia be. Izahay zao nanao fampisehoana plein air ngeza be. Nisy an'le match isan-karazany teneniko teo sy ny sisa. Fa misy zany ny manao ny ahoana fanazavako azy, misy hoe tia ny lalàna ny anay ary ny lalàna ny anareo. Misy fanjakana sy ministera eo ambony eo tokony hametraka zavatra mitovy ho an'ny rehetra. Raha amina toerana tena feno olona, aoka ny fanjakana na mpitandro filaminana hirotsaka eo rehefa tena hi-exiger hoe tsy maintsy manao masque Madagasikara. Midiry nareo eo, handray an'ilay fepetra samihafa ary aoka ho teneninareo ny toerana samihafa mamory olona izay miteny hoe tsy maintsy manao masque ny miditra ato aminay, tongava eo koa nareo rehefa tsy vitanareo ilay plein air be ery. Azonareo ilay tiako tenenina? Azonareo? Reraka tompoko miady hevitra amin'ny olona rehetra hoe na andana manao vaksiny na mihinana Eden, hohanino ny CVO raha mety aminareo, ataovy ny tabavinareo, rehefa miteny nareo fa tsy mampaninona anay ny fiainana zany zao, avia miara-miaina amiko. Tsory ho avy mamiratra ny zanakao miaraka amin'ny tolotra fampidirana mpianatra ao amin'ny Société Générale Madagascar. Hatramin'ny 16 oktobra 2021, mahazoa tombontsoa maro ka ny zanabola soa feno moins 3 points be izao, pack Eben or sy pack confort maimaim-poana mandritry ny enim-bolana. Tsy izay ihany, fifaninanana manao sary ho an'ny ankizy ao amin'ny pejy Facebook-n'ny Société Générale Madagascar izay mety hahazoana tablette sy kit scolaire. Koa aza miandry intsony, manatona haingana ny masoivoho akaiky anao indrindra. Société Générale Madagascar, c'est vous l'avenir. Inona ankizy izany sakafo ataon-dry izany? Tsy taitra ndry e! 3 minitra io dia vita. Tena hafa mihitsy izy izany an! Sady manitra a! Ankamantatra ary hoe? Paty aloha ilay izy e! Paty akera! Voalazan-dry, paty akera! Paty akera, misy tsiro eno, tsiro akoho, paty miavaka amin'ny rehetra, paty hafa mihitsy e! Azo atao sakafo amin'ny fotoana rehetra a! Azo atao goûter koa, sakafo vita eny eo, vidio, andramo ny paty akera fa tena tsara be! Maro be ireo olona efa tafita niaraka tamin'ny Cahier Premier. Mpianatra tsy hay isaina ihany koa no mahay zava-baovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny Cahier Premier Plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Shandahana et compagnie. Allô? Mahafinaritra be kia aty a! Ny andro koa tsara be foana. Tena Allô? Allô? Mandritry ny vakansy, afaka mifampiresaka bebe kokoa hatrany. Mampiasà Bemiray hiantsoanao mandritry ny 30 minitra ireo numéro famille-nao amin'ny fotoana rehetra sady misy sms 60 koa. Antsoy haingana ny 444 étoile 1 étoile 0. Tolotra manan-kery 24 ora. Orange. Sao dia misy S kely any? S ve no tadiavin'ny lahy e? Misy pro kely dia mila S. Misy S kely aty e! Raha mila S, mouchoir Safety dia milamina. Mouchoir Safety, malefaka, tsy mora rovitra, mora ampiasaina. Misy amin'ilay sachet pocket, azo entina mandehandeha. Dia misy amin'ny baoritra kely, ho an'ireo mila betsaka kokoa. Efa eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Mouchoir Safety dia milamina. Ronono mamy ny sokolet. Efa io foana ny tsikaritra na mitsikitsiky na lehibe tsy mba resy na dia maro mpakatahaka e. Fa miavaka amin'ny rehetra ny ronono mandry mamy sokolet. Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy e. Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy e. Ronono mandry tsy taniely tsy mamanam-paharoa. Fidio hatrany ny ronono mandry mamy sokolet. Be ronono sady matsiro kokoa. 503 ariary ny boaty 390 grama. Sokolet, ny tsiro tena izy. Humm! Ary efa matsiro be izany fety ato izany an! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoholahy mivohitra! Fa crevette koa no tena masaka an! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misakisana ry ianao fa tsy misolo ny toerana! Tsy le izay koa rangah te hi-style. Plan nouille matsiro salone ihany hoa no tena norme, na tsiro akoho, na crevette, na legume, na omby. Mety aminao tsara ireo matsiro salone rehefa noana e! Na ny vidiny koa aza poince be, nouille matsiro. Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent. Saham Assistance devient Africa First Assist, leader de l'assistance en Afrique depuis 40 ans qui propose ses solutions médicales, automobiles, décès et voyages pour une couverture partout dans le monde et au profit de 8 millions d'Africains. Africa First Assist. Pour vous, partout. Misokatra ho an'ny rehetra indray ilay fiofanana fiompiana malaza be. Alarobia 22 septambra, akoho gasy manara-penitra sy poulet de chair milanja 2 kilao sasany anatin'ny 32 andro. Alakamisy 23 septambra, fampiterahana sy fanatavezana kisoa haingam-pitombo mahazo lanja hatramin'ny 90 kilao manodidina ny telo volana monja. Zoma 24 septambra, taranja telo be izao, akoho mpanatody lava, fiompiana trondro matihanina ary fanatavezana atim-borona na foie gras. Asabotsy 25 septambra, taranja telo ihany koa, fiompiana ombivavy be ronono ara-teknika, fiompiana bitro nohatsaraina ary fiompiana tantely manara-penitra. Saram-piofanana, 3500 ariary monja ny indray andro. Maimaimpoana ny boky a! Etsy amin'ny salle d'oeuvre Ekar Antanimera ihany, 0 33 50 740 06. 0 33 50 740 06 hoa! Ary ohatran'ny hatanora be ange neny izany e! Possible! Ry neny koa izany mahita fika foana a! Lazain'ny olona fa mpirahavavy indray izao tsika! Ary mangirana be sady ohatran'ny malefaka ange izany volonareo izany e! Nampiasa black rose indray angamba i neny e! Hay ve mbola misy ireny e! Black rose foana anie no nampiasaiko hatramin'izay e! Efa be dia be ny nampiasaiko fa black rose ihany ity no tsara! Manamainty tsara ny voloko sady mampangirana azy. Nisy foana ny black rose hatramin'izay ka! Efa io koa aza ange no nampiasain'i bebe taloha e! Za koa ngamba rehefa lehibe sûr fa hampiasa black rose! Saro-piaro indray izao papa oh! Black rose, lokom-bolo natoraly, mety amin'ny karazam-bolo rehetra, fahatanorana lalandava. Black Rose, leader sur le marché depuis 60 ans grâce à vous. Fotoana izao hijerena Novelas ao amin'ny Bouquet Canal Plus. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ny talata ity. Ny pejin'ny raharaham-pirenena no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'izao maraina izao. Notanterahana tao Paris, tao amin'ny biraon'ny Ministeran'ny Eropa sy ny Raharaham-bahiny, ny fanaovan-tsonia ny fifanaraham-piaraha-miasa momba ny fametrahana ny ligne téléphérique sy ny fanitarana ny centrale hydroélectrique ao Mandraka. Teo amin'ny teo amin'ny teo amin'ny governemanta malagasy izay soloin'ny minisitera minisitry ny toekarena sy ny vola ary teo amin'ny tahirim-bolam-panjakana frantsay. Eo amin'ny pejin'ny fampianarana, nisokatra tamin'ny fomba ofisialy omaly ny Salon de l'étudiant. Tonga nanokatra izany ny minisitry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa niaraka tamin'ny talehan'ny tranoben'ny serasera na ny Maison de la communication andiany fahatelo ity atao eo amin'ny tokotany ben'ny ORTM etsy Anosy ity. Isan'ny mampiavaka azy amin'ity dia ny ahitana an'ilay atao hoe salon virtuel izay iarahana amin'ny orinasa Telma. Eo ihany koa ilay misy an'ilay hoe lancement du concours national du startups ary hisy hetsika maro samihafa hotanterahana amin'izany. 60 ny oniversite handray anjara amin'ity Salon de l'étudiant ity ka hisy sa hifangaro ao zany na ny oniversite tsy miankina na ny oniversitem-panjakana. Eo amin'ny tontolon'ny asan-gazety, nozaraina omaly ny karazana boky ho an'ny mpanao gazety nomen'ny biraom-pirenena miady amin'ny fanamarinana ny olona fanamarinana olona antsokosoko izay Hiarahana amin'ny sampan-draharaha ny Firenena Mikambana miahy ny asa na ny OIT ny fifanatontosana izany boky izany ary nahazo famatsiam-bola avy amin'ny Vondrona Eropeana. Ampiasain'ny mpanao gazety ho an'ny voambolana hitovy avokoa izany hoe izany hoe hoezahana izany hitovy avokoa ny voambolana ampiasain'ny mpanao gazety entina hitantarana sy hilazana ny vaovao mahakasika an'ity fanamarinana olona antsokosoko ity. Eo amin'ny pejin'ny toekarena miisa 66 ireo mpandraharaha nanaraka ny fepetra nahazo alalana hanondrana lavanila. Isan'ny mason-tsivana nandinihana azy ireo ny maha ara-dalàna azy ireo toy ny fandoavan-ketra eto an-toerana ary ihany koa ny famerenana ny vola vahiny izay alefan'izy ireo any ivelany any. Eo amin'ny tontolon'ny fandriampahalemana, taorian'ny fanafihana nisesisesy nahazo ny taksiborosy tato ho ato izay dia nanambara ny teo anivon'ny zandarimariam-pirenena fa hiverina ny fanarahana ny zandary ny fiara mpitatitra indrindra ho an'ny lalam-pirenena fahafito sy ny lalam-pirenena fahaefatra. Eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena baolina kitra, tody eo amin'ny lalao manasa-dalana ny fiadiana ny tompondakan'ny seksiona Avaradrano eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra. Tamin'ny tody azafady, tonga eo amin'ny famaranana ny fiadiana ny tompondakan'ny seksion'ny baolina kitra any Avaradrano any. Tamin'ny faran'ny herinandro teo dia tontosa teny amin'ny kianja Bozak'i Père Pedro ny lalao manasa-dalana ny Interpool nandresy ny CFC tamin'ny isa 7 no 6 taorian'ny fandakana tir au but 4 4 nandritra ny fe-potoana ara-dalàna. Ny Brothers kosa nanilika ny Kintana Academy tamin'ny isa 3 no 0. Hiatrika ny lalao famaranana araka izany ny Interpool sy ny Brothers ny alahady ho avy izao amin'ny 2 ora sy sasany mbola eny amin'ny kianja maitso eny amin'ny Père Pedro eny Andralanitra eny ihany no hanatontosana izany lalao famaranana izany. Fa eo amin'ny tontolon'ny baolina lavalava kosa dia tontosa tamin'iny faran'ny herinandro iny ny andro fahatelo ho an'ny fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara eo amin'ny tontolon'ny baolina lavalava izany ny Fédéral 1. Isan'ny nanamarika izany ny fandresena navesatra dia navesatra azon'ny Cosfa nanoloana ny Trois F cinq tamin'ny isa 101 no 12. Teo ihany koa ny nanintsanan'ny JSTA tamin'ny isa 21 ny US Ikopa 18, ny Trois FB sy ny Mangara, ny Trois FB nandresy an'i Mangara 41 no 32 ary ny Tam nandresy ny 15 Avenir 27 no 8. Hatreo indray tompokolahy sy tompokovavy ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao antsika tamin'ity maraina ity, mametraka ny veloma mandra-piresaka ho amin'ny manaraka indray. Misy rivotra. Leo aho. Misy rivotra. Misy rivotra. Averina indray. Misy rivotra. Miverina amin'ilay teneninao teo Francis a. Le ia. Misy tolo-kevitra ity e. Maninona hoy aho izy ity raha atao ohatr'izao e? Isaorana aloha ny Bandekama aloha nanome an'ilay vaovao teo aloha e. Mankasitraka Bandekama. Maninona ireny sa hoe telo na efatra amin'ny laharan-tseza ireny, na taxi-brousse na maninona izy ireny raha arakaraky ny halavitry ny lalana no anaovana an'ilay hoe tsy maintsy telo raha lavitra loatra ohatra ary tsy raha ohatra kosa akaikikaiky mba efatra. Mazda io a. Fa tsy hitanao kat kat base mampitohy an'i Sambava sy Antalaha zao. Ay, ny makany a Io lalana tsara be fa io olona io mikirazorazo avy eo afara ao io ary misy gendarme mikirazorazo eo ihany koa. Ohatran'ilay hainy hainy ny lalam-by. Ay, feno Ma- ohatran'ny ambony. Mampitohy an'i Sambava sy Andapa ihany koa mbola misy ohatr'izay ihany koa. Ny tongotr'ilay gendarme voyageur io gendarme io manao tenue io gendarme io mitondra kalaky io gendarme io mikirazorazo aty ivelan'ny fiara aty. Tsy misy n'iza n'iza mikiredy mihitsy satria efa izay ny fomba amam-panaon-dry zareo ary ny accident izay miseho amin'iny fotoana iny na amin'iny toerana iny, tsy voatery ireo olona mikirazorazo ireo akory no tratran'ny accident fa le fiara mihitsy no mivadika e! Ka raha feno le fiara, raha ohatra ka mikirazorazo ny tongotr'le olona, rehefa mivadika io dia mivadika any, fa tsy le tongotr'le olona nikirazorazo aloha nampivadika an'io fiara io. Ka ny loza zany mananontanona amin'ny zavatra ohatr'ireny, amin'ny taingembe ohatr'ireny. Manarakaraka an'izay koa ny antony hanaovana fivahiniana anie dia ny hahazoana hafinaretana e! Mahazo hafinaretana angaha ianao mifaneritery eo io? Sa le azo mahazo hafanana aman'olona akaikikaiky eo de an? Sy resaka hoe mifanenjika sy le resaka hoe misy dahalo tsinona dia afaka mifanao loteria manao caravane. Misy fivorian-dehibe fatao foana ve amin'ny coopérative, amin'ny chauffeur sy ny sisa. Za moa zany Ankazondrano aloha no hitako e. Le fifampisisihan'le box kelin'le coopérative aloha ty tena mahavariana ahy mihitsy e. Hoe raha misy hevitra le retsy Ahoana no tsy hanatsarana an'ilay izy raha ohatra ka mety ka malalaka manodidina an'i Fianarantsoa? Efa hitanareo ny taxi-brousse-n'Ankazondrano ao amin'ny stationnement Fa fa iray metatra sy sasany coopérative iray. Efa nisy fotoana na- Tonga na- dia atao nafindran'ny tsakoato le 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 taxi-brousse eo Efa nisy Fianarantsoa raha fotoana io goty le nafindran'ny ohatran'ny pre- ary, PDSP ty ah. tamin'ny fotoan'androny, namboarina, natao tary akaikikaikin'ny Beravina tary ary dia ngezangeza kokoa ny tany fa saingy Angao. tsy misy fotodrafitrasa tany na ny iray aza. Noho izany tsy maintsy miverina tatsy amin'ilay namboarina tatsy ihany. Ka Ahoana moa izany ny ahafahana manome fahafaham-po ny mpandeha ny hidiran'ny vola? Zay ne mahatonga an'ity eto Antananarivo ity ovaina maka ry Ambohimanambola ry fa ohatrany tsy misy mety makany indray koa e. Izay koa ny antony mampisy ny bus Hono classe. Hono ary zalahy. Bus classe. Mametraka anay tao anatin'ilay fiara hoe eto angaha ny place-nay? Inona navaliny? Eo mihitsy ny toeranareo fa tsisy. Blanco mihitsy ato a. Inona ty tenena amin'izany ozy nareo? Asa. Misy mpanisy blanco ve manova zany ohatra hoe efa nilampy place. Ah, Zay de fomba tsindrina. fiteniny zay zany a, zay tsy azoko tamin'ny voalohany. Inona le idirana blanco amin'ny tenenina? Eo amandrika toerana ianao fa de sosohana. Blanco mihitsy ato a. De ny fihaonana indray zany ty Eh, amin'ny famovozana ie. lalam-pirenena. Service le izy eo am-pelatanan'ny chauffeur ny ain'le olona. Ka ohatra anankiray manko iny teneniko iny momba ny taxi-brousse iny, fa ohatra anankiray ihany koa iny teneniko momba an'ilay fananantany iny. Be dia be ny ohatra azo raisina. Zany hoe tsy ino moa lahy teny avian-dresaka fa hoe misy raha tokony hatao amintsika Madagascar etoa zany, mifanentana amin'izay zava-misy amintsika etoa, mba tsy tokony hanaonao fahatany tsika hangala-tahaka avao izay raha ataon'olo baka andafy agny, ka hoe manao an'izao ty vazaha le tokony hanao an'izao koa tsika. Nao, nareo va fa nahitaky hoe lafa mivory izay, mijaly ny tena mivory io, tsirito tena mpiasam-panjakana io henany izao, lafa hivory izay a a Majunga ao iha mivory, henteanao olo manan-kaja reny le manao palitao i ao le manao kiravaty, nao, Ny andro mafana tena toa be. va tsy maintsy hanao raha toy? Anontania amizay ny olo reo ia o, nao tsy maintsy manao kravaty va? Ah kalizy misy manam-pahefana ao, grave, io fombam-bazaha retraretra io ve zany de ho atao aty? Hitanareo ve lay volo ataon'ny Nigeriana zay mpitsara ambony any Nigeria, Nigeriana io teniko io fa tsy Nigerienne, Nigeria zay Ohatran'ireny manao any volo a- any volona Angleterre. anglisy, lay lay volo perruque Mampome be mihitsy raha vazaha manao an'izy anglisy fotsy hoditra manao an'iny volo. Zanatany anglisy izy moa dia Fa le manahaka Nigeriana an'ireny. tompoko ao anatin'ny Zanatany hamaintisany, miala tsiny manahaka eo fanavakavaham-bolokoditra izany teneniko izany angambany an, amin'ny hamaintisany amin'ny maha afrikana azy ilay volo volo blond be mihitsy fotsifotsy dia mahatsikaiky amin'ilay akanjona mpitsara izay mirebareba be, Nigeria mafana dia mafana, moa va tsy dadabe Noely isaky ny volana desambra mahamay be aty amintsika izany zavatra Micro-nisy rehetra tsy izany. mandeha. Misy micro Hoe tsy ny mandeha? zavatra rehefa mety any an-dafy any tsy voatery hety eto amintsika eto fa ampifanaraho amin'izay zava-misy eto ary firifiry moa ny olona tsy efa nomenomenona io lalàna amin'ny teny frantsay io a dia aleo foanana any fa mamorona isika lalàna tsy voatery amin'ny teny gasy a fa lalàna nipoitra avy eto amin'ity Madagasikara ity hoe Mifanahaka amin'ny foto-pisainantsika sy Zay fomba mihitsy. amam-panaontsika. Hein? Indrindra fa ny fananantany io teneniko Fa tsy manao pataloha Mandeha tery. Indrindra fa ny fananantany izy io. Rehefa mandeha ilay Mandeha ngely fanontanian'ny micro olona e. tany amin'ny zato Fa taona tamin'ny lasa tany, topo rerany tsy na tany nandeha. amin'ny 50 taona lasa tany, hoe tanin'izy ity Ny tany namany ity. tsy mandeha ka. Dia miteny ilay olona hoe tany Razafindrakoto io. Tany tarana- ka rehefa maty Razafindrakoto rainy, dia Razafindrakoto zanany io mipetraka eo ireo, ireo Razafindrakoto zafiny, ireo mipetraka eo ireo, fantatry ny mpiara-monina rehetrarehetra izay. Fa indrisy, tonga avy any Monsieur Duval, miala tsiny amin'izay Monsieur Duval any aho, tonga avy any Monsieur Duval, Avy any manana Haiti taratasin'io izahay. zahay. Le ary- Any aminy le taratasy. Le ary Dia anazy Antananarivo. tampoka eo le tany. Nefa ny Taiza olona ho aiza manodidina nanomboka tsy hainonareo ry Jocelyn? Ny olona manodidina tsy mieritreritra mihitsy ny hoe ahoana moa no hahatonga ny olona ho an'i Monsieur Duval tampoka eo io tany io nefa izy ara tsy fantatray akoriny, tsy fantatry ny olona Ary fa Madagascar any aminy ty fa taratasy io. tsy La Réunion Misy iadiana. zavatra moramora hakana hevitra momba an'izany etsy avaratra Antananarivo etsy, ato amin'ity Antananarivo renivohitra ity. Sabotsy Namehana ve? Tsy Antanan- tsy Antsana- Antanandrano le Efa olona mandeha hoe am'izay miaraka micro-ko, amin'ny ah. Ay, miaraka amin'ny Antanandrano. député Naivo Raholdina. Finiavana handresy lahatra satria hoa tsy ho vitan'ny ao an-tokantrano ny hanapa-kevitra amina fiovana hevitra anankiray. Matetika mitentika no ovaina Ka ao an-tsaina sy ny anjarantsika sisa. anie manosika Tena an'ireo e. Tsika izao manana andraikitra ohatra ny rivotra. Efa mba miresaka an'izay. Fa tokony misy mandray ilay izy na manao fifampitohizana na atao hoe relais. Satria rehefa mandeha ny fiarahamonina any amin'ny fiarahamonina any, misy zavatra mahazatra eritreretin'ilay olona mihitsy fa mety, fa misy zavatra mahazatra nefa eritreretin'ilay olona tsy mety nefa tokony ho atao. Eo le le resaka le tapaka le ato eo moa zany aloha le fivorian'ny taxi-brousse le any Fianarantsoa, le fanatsarana ny resaka fandraisana ny olona. Raha maha-ampitaha ny coopérative tsotra le mbola le tena le box anankiray amin'ny kakazo, ampitahaina amin'ny cotisse, ampitahaina amin'ny, tsy ny cotisse no avo lenta loatra fa ny fahazarana taloha no médiocre amin'ny resaka taxi-brousse de lasa ohatran'ny hoe indraindray le olona miteny hoe ka ny cotisse anie ny frais a, Ny frais nandehananay nody tamin'ny alahady, lafo noho ny an'ny Cotisse ny an'ilay coopérative nandehananay. Cotisse manko ange tsy hoe akory hoe mety be koa ny azy fa efa mba tokony ho atao filamatra ny toerana malalaka nefa betsaka. Manahoana zao ny fandraisana taxi-brousse ery amin'ny bypass tsy mbola miasa? Misy Le mangamanga ny loko tsy mbola. Ity ny zavatra tsy azon'ny olona. Ity koa ny zavatra tsy azon'ny olona. Satria izay no mahatonga zavatra voamariko Ary ity, ilay ankazondrano misy findre- an'ireny le coopérative findre efa bypass. nentim-paharazana ireny, izay rehefa mipetraka miresaka am'le am'le chauffeur ny tena ao devant eo, tena le cotisse mahakamo mihitsy rangahy, tsy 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 miseho milay izy, Dia tsy manao fandaharana. manaratsy cotisse izy, manaratsy an'i Vatsy izy, manaratsy an'ireo le milamina tsara ireo izy, Plus. be sady plus izy, manaratsy an'i iza koa le Sonatrach plus moa Soatrans. zany, Soatrans izy, manaratsy an'ireny izy, ny antony, de zao ny famaly am'le chauffeur ny afarako, Le izy kosa hoa nareo kosa anie tena ao manao an'le zavatra tsy ara-dalàna e. Tsy hoe tsy ara-dalàna fa mahasosotra an'le mpandeha nge hoa le zavatra ataonareo e. Sintomina le mpandeha, misy mpanera, ka reny no efa Za nahazatra zao tena Rafrantsisy miteny an'le le bandy raha maheno izy zao. Ozy aho Le nandehananay. Tsy tsy lalàna, azafady aloha Ragoty, tsy lalàna ny hoe tsy maintsy atao ato anatin'ity toerana ity a, ny taxi-brousse rehetra. Tsy lalàna io, fa ho anareo tsy manana toerana hasiana azy dia voatery tsy maintsy atambatry ny fanjakana Eo amina aloha toerana ianareo fa anankiray io nareo, no misy. apetraky ny commune nareo hoe reto misy guichet be dia be a, dia ao ianareo. Zay no mahatonga anareo tsy afaky ny hiady amin'ny cotisse hoe manino ny cotisse mijanona eo Ambodivona eo, satria Fa anazy zareo- io. Zareo mandoa Ah. cotisation. Hein, ka raha ohatra ianareo anie te hanao an'izay zavatra izay dia tokony hiady koa nareo hoe manina ny Airmad no alefanareo any Ivato any fa tsy alefanareo etsy anany etsy satria anazy iny, any izy mitokana any. Dia ohatra izany, efa teneniko fa misy coopérative anankiray ho anareo izay mpakany Ambatolampy, coopérative natokana ho an'Ambatolampy irery eo akaikin'ny Galana eo Ankadimbahoaka eo. Mankany Ambatolampy fotsiny io ary coopérative milamina soamatsara tsisy misintosintona anao, tsisy miantsoantso izany. Ny zavatra Ohatran'ny Soatrans izay mankany Antsirabe. Tsotra kely anankiray izao fa taxi-brousse sady sprinter no resahana. Ny chauffeur alohan'ny haingana, ohatran'ny any Cotisse, tena tsy olana amin'ny resaka Cotisse dia le Patsy be le niresahako teo. Mankeo amin'le toerana misy an'le varavarana ny chauffeur dia miarahaba dia manazava hoe zao ny Zao ny diantsika, anarako hoy zao no izy. hitranga, Donena ity ny ny anarako, anarako. zao kilomètre isan'ora, tokony ho tonga any Antananarivo isika amin'ny 5. Ny le nandehananay, Intelo eo ilay mangery kofy tsika bay lah, ry tonga. kofy bay raha maheno a. Vao tongatonga talohan'Ambohimahasoa nijanona nividy charbon. Ho an'i Lery angamba io. Akarina eo ambony letan'ny olona efa eo ambony corde banga. Nahita ianao Ilay zay charbon Rakoto. dia Nahita mamatotra an'ilay ianao. izy ao Lery ela be. Ela be, ela be. Fa rehefa avy mivalan-drano ny Teo olona ary Ambalamanaky anoloana aloha. Ambositra anay. Aingakanga ianao. Klaxon, klaxon. Aingakanga ianao. Dia hozy ilay olona, charbon lary tary ela be koa aingakanga ianao. Nefa ny olona mbola variana mamatotra charbon Aingakanga ny koa. lohan'ny lahy. Mamatotra charbon. Oa, Fanamarihana izay ohatra izay le Manidina teneniko izay. charbon. Fanamarihana izay teneniko izay hoe ny frais efa lafo be. Ohatrino ny frais? Ny ny nandehananay izao dia 2006. Connexion tapaka, Fa ny rano cotisse tsy misy. 2005. Ai, ai, Ohatra ai, ai, ohatra ai, izay ai, teneniko ai. izay. Satria Tena be lafo dia be marina. no mandeha dia mampakapakatra prior le rony. Tsy haiko na misy guichet unique na tsia fa zay aloha le resaka prix. Le resaka hoe mametraka olona sy ny resaka réservation sy ny sisa. Mahafinaritra le hira Anjaranareo ndreky. ange no mba mifankatia amin'ny olona ahafahan'ny Hey. olona tamana e. Sarotra be ny tamana raha vao ohatra ka. Niova hoa le tononkiran'ny revoka. Elah, mba teneno zalahy ao Ambositra zany io, amin'ny enina ny départ a, eo eo Ejaky eo, amin'ny enina ny départ, eny ary tonga ao agnao amin'izany amin'ny enina dia Kay raha vao andeha haka olona agnambany volafotsy kay de maka olona rehetra rehetra eran'ny tanànan'Ambositra igny, ao agna PDMB Ohatran'ny ndray. any Antsirabe Maka fa le Fikana mandeha Antsirabe aloha. koa zany. Antsirabe le mandeha aloha zany. Ma mbola mandeha mitety an'io. Asain'ny fo amin'ny roa maraina, amin'ny telo aho mbola tsy miainga foana. Zanaka aty Voatety farany Ambositra efa rehetra rehetra io. naverina natory noho ny nataon'ny taxi brousse tao Manomboka amin'ny Antsirabe. enina hariva Ny tonga azy ao mety stationnement andeha ao a, amin'ny tetezina aby io fokontany rehetra eran'Ambositra io zay vao Ka handeha mihaino amin'ny sa valo tsy alina. mihaino ianareo taxi brousse? Mihaino aloha raha ny Miha- ao Misy mihaino aloha Antsirabe, amin'ny guichet fa mihaino. sasany Ah, e sasany kosa taxi ne mahatonga brousse. raha tsy mihaino a forcena heno radio hafa izy e. Taxi brousse mahazo mihaino antsika fa ny taxi Ah, be tsy eh, mahazo Le mihaino. amin'ny guichet ka. Le Any amin'ny e, guichet ah. resaka réquisition zany. Ie. Miala tsiny aza lahy fa mampite amany anazy zany resaka zany. Le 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 Za vao hiran-drepoka saika hoa le hanontany an'le niova hoa le hiran-drepoka hoa. Misalaka Lazainy tanana fa hoe aloha, misalaka wifi tanana tsy aloha. mandeha connexion de tapaka. Tena gaga be hoe lasa zany. Ah, fa le wifi kosa aloha tsy mahazaka ny ordi Fa tsy le ohatra aza ora Erika aza ny andry an'le farany anay mafy Ah. orina. Misy resaka tery amin'ny arabe tamin'izany voaka teo a. Ahoana Averiko Tsy natao tsara, le ringa le averiko nandoa. tsara. Redareda loatra ato am-po. Eh, Tsy za zay, tsy za io. Hoe ahoana hozy ianao? Tsy tsy za miteny an'izay a. Ah, mangataka fitenenana. Ity a ny sapoeta. Misy hita Sapoeta amin'ny nentiko sary. avy any Toamasina izy ity ary mateza tahaka ny poire melon. Ao lesy tenena lesy le sapoeta. Eny lesy ah, vakio aloha. Ahitana hoe ohatra ahoana ny ato a fa Fenana tapa-bolana mbola izy ity tsy zany. nanana ny mihitsy. Efa nihinana ka? Ay. Efa nihinana. Tokony ho Vakio tahaka marina ny fa tsy chocolat tsy- izy ity rehefa Alefa vakina. tsy- Tamin'izahay tato Toliara Ny tany, fototra izy ity a dia poma-potaka. ohatran'ny fotomanga. Poma-potaka Ohatran'ny anaran'io. fotomanga izy ity. Ay, fa io no mivoaka Dia avao. mamoa izy a ohatran'ny kaki Iny kosa mipoziny angamba- eny am-potony. Ary Mety ray mety izy fianakaviana kaki izy izy. paoma manga iny. Tantara sao dia misy raha. Ray fianakaviana amin'ny kaki io, non genre dia mitovy. Manahy aho a, tsy tsara tsy Diospiros. tsara fahamasahana izy ity. Diospiros kaki ny kaki fa ty Diospiros Ao sapoeta. maka sotro kely a. Manta, tsy masaka, Fofony ity ohatran'ny tanimbary avy tsy noketsaina. masaka. Tsy masaka. Fa ahoana izy rehefa Voatain'akoho no anaran'izy iny Ahoana tompoko. izy rehefa masaka? Iny no hira Hafa izy aza Stéphanie landramana. manta. Tsy masaka ity a. Eh. Tsy masaka Inona ity koa iny e? Ah, zao zao ny valiny, zao ny valiny. Tsy Tsy masaka matoy izany izy ity novidiko. Maintimainty Tokony ohatran'ny ohatran'ny fotaka izy, ohatran'ny chocolat. chocolat. Ah, fa De zany vita zany. ny chocolat. Ah, Ah, mino aho fa tsy ahafatenana hoe manandrana an'ity zany ohatran'ireny manandrana Rehefa mangamanta ireny. rehefa mifiretaka amin'ny tany eo izy dia ohatran'ny Fa ty ve tain'akoho. zany Aloha, Io no antsoina hoe Ty ve zany voatain'akoho. azo azo hohanina amin'ny vinaigre. Aza manahy fa voatain'akoho. Fanontaniana, Francis a. Voatain'akoho. Eh, Azo hohanina eh, vinaigre. eh, sapoeta, eo raha nandrana kely. Ah, io le ohatran'ny taina alika io ny alaina. Diospiros voatain'akoho. Ty aloha averina le filazana. Ohatran'ny zao Ah, mety akanjo azo zao. andrahoina angamba. Ohatra zao akanjo zao ny lokon'iny Ity rehefa manta masaka. ity. Fa iny Dia ambany zay ray bozy, teneniko dia sao ambany. dia azo Ay fe hohanina. miora sapoeta e. Ohatr'izao. Ohatra zao lokon'iny. Ohatran'izao. Ah, ohatra zao volo zao koa ka. Mety afaka andrahoina ohatran'ny Nga sonambo ty mampieritreritra zany. mi- Gavany ko. Tokony a. Zeny e. Mba tsirony ohatr'izay zany le tsirony. Izy ity zany raha marina tsy matoy izy ity no novidiako. Fa rehefa tena mihinana an'izy iny kenda. Miraikitra ao anaty tenda ao zay le izy rehefa tena hohanina betsabetsaka fa atao tsikelikely tsikelikely ny fihinanana azy. Mamy le izy a. Fa Tena iny- tokony ho iny- tsara izy. Tsy fantako iny Zany zao. e? Fa ahoana zany ahafantarana hoe tena matoy izy? Satria izao a malemy a efa tsy natoy. Eo no nahafantarana an'izany. Ah, eto moa Matoky zany an'ilay mpivarotra, efa eto matoky. daholo izay telo amin'ny rahalahy dia averina ihany ilay filazana fa noho ny antony tsy miankina aminay mpanakanto Eh, averiko ary tsindriko Le tena noho marron be ny tsara. antony tsy miankina aminay mpanakanto a Dia. dia foana ny fampisehoana kakakakakayamba amin'ny sabotsy fa 24 volana septambra. Fa tsy hoe Noho ny ahemotra. tsy- ah, Manahirana eny e, ilay sy le verbe ahemotra foana. ahemotra amin'ny fotoana manaraka zany le izy a dia elana tsiny re a elana tsiny Marihana. ho anareo a Tsisy tsiny Marihana. zay nanao programme zay efa nandany vola tao am-paosy Nisy ary efa niakatra avy any nanao Tamatave programme. ange ry maître. Eny Dia ho any a Tamatave hono izy vao hijery. I le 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 juge le any any Toamasina ary le fantatsika izy Dia any izy hijery hono izy ka. efa ho avy any izy fa izy izy eto ka manao aniny eto izy Saika hijery eto hono manao izy aloha dia vérifier mba iny ihany eto antsika ry. de Ah, za ange tena mijery eto, avy eo koa elana mijery tsiny any rangah Toamasina. elana tsiny professeur dokotera Zay aloha zany tsy elana miresaka hoe tsiny inona mon ny ato sy inona ny général ato sy sisa. Eh. Fa ny zavatra marihanay Fa fotsiny a ho zay anareo vonona be mpivarotra. a Ohatra ohatra Zay zay vonona teneniko. be Inona a ny olana e? Ohatra zao zavatra teneniko zao. Tapaka. Mangina tena aloha. Any. Mangina aloha. Marihana. Mangina aloha. Fa tsy ny entana no nisy problème fa ny mpivarotra. Ia. Ary marihana fa ny mpikarakara an'io seho io miaraka taminay dia ny LH Pro fa ny fanemorana an'ilay seho dia afaka ratsaka ny LH Pro fa tsy avy aminy akory. Mazava tsara kosa teneniko zay. Ah. Za tsy nanonona coopérative mihitsy. a. Ny LH Pro Ah. zany a dia ohatran'ny nalainay a ho atao a ah, Mpiahy. inona moa zany mpiahy. Mpiahy aloha ao anatin'ny Ah. fikarakarana rehetra Mpiahy satria aloha. tsy vitanay izay. Izany hoe tsy nisy ny Zany hoe misy olana fa mpikarakara hafa zany a eh. misy mpikarakara hafa le izy Ah. fa ry za- izy no Ohatr'izao le- miahanay ao anatin'le izy a. Ohatr'izao le sans poeta. Dia ohatr'izao le fihinanako Ohatran'ny azy a. chocolat Sady izy. miteny nareo io a. Io, io, io. Ambonimbony, ambonimbony, ambonimbony fa tsy hita. Zay. Ohatran'ny koba le ao anatiny. Ohatran'ny koba. Ohatran'ny koba. Resahako vetivety fotsiny ty Ah, fa Eric. iny aloha tena mamerina fialantsiny bandy akama sy zareo. Tena manakaiky Miala- sonambo ity le izy. miala tsiny amin'ireo olona zay efa Nanangom-bola. fa vonona, fa nanangom-bola fa efa nanao programme Fosa vao manangom-bato. simba ny programme simba ny Ah. zavatra ny ao am-paosy Zay le hoe rehetrarehetra noho ny antony tsy fa azo miala tsiny re anoharana. tena miala Misaotra tsiny a. betsaka ny SK Melody a, satria ny kafina andefa hoe atao haino le KKKM fa huis clos de zay raha tsy inona. Atao virtuel. Ah, ny anay porofo a porofo fa zay vonona zay io manao répétition manomboka Ao, rapitso ary tena teneniko anareo fa vonona zay. répétition foana Misy zay. misopara avy any masoandro ka maloka tampoka teo zany. Tsy kayambo zany fa tsy morandria fa ataonay foana zany. Le- efa nazavaina teo mantsy hoe mahatonga le kakakakaka yamba mahafinaritra ny manonona an'le Tarika zay fotsiny iny fa fa ny ny hira hira ao samihafa anatiny a dia- tena misy production be dia be ao Railovy, Ao. Besa, Ka isany ange le Elena, sady Disco mandihy no Mad. mivazo miaraka amin'le Ah, Dalton. Iverenako kely moa le resaka le momba vaksiny e. Ny vaksiny a manao zay nanao aloha zany. Zay nazoto nanao de manao an'le izy. Ekena fa na any an-dafy na eto sy ny sisa misy toerana hoe tsy maintsy manao masque ihany sy ny sisa ekeko zay. Ekeko zay tsy mampaninona zay. Za ange tsy mamporisika ny olona koa hoe aza manao masque. e. Fa ny zavatra mba iriko ao anatin'ny serasera sy ny fifanazavana dia apetrako hoe rehefa atao ara ny fifanarahana ara-piarahamonina sy eto amin'ny firenena fa tokony hanao masque. Eny hoe dia aza Eny hoe. asiana tombo sy ala sarotra manko e mipetraka eo amin'ny toeram-pitandro filaminana sy ny fanjakana sarotra ny andeha mandehana amin'ny lalam-pirenena fahafito e hatraiza ka hatraiza moa zany zao no mbola tsy maintsy tsy maintsy tsy maintsy a sarotra ho anareo tompon'andraikitra sy ho anareo fanjakana Nino fa no nanao, andeha anaraka hoe masque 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 ariva ampandy Masque Noho- ariva noho ampandy. izany noho izany andao atao eraha-manana ny zavatra rehetra inona ny eraha-manana ao anatin'ilay zavatra rehetra efa fantatritsika fa raha tokony hanao masque tsika na dia efa somary vita vaksiny ara ny betsaka. Ka tokony hanao masque foana tsika raha mbola misy ny ahiahy amin'ny resaka hoe izay tsy vita vaksiny sy ny fahasalaman'i Madagasikara. Manome fotoana anareo aho afaka folo taona fa mbola tokony hanao masque tsika. Afaka folo taona. Avava zany teniko zany a. Fa raha ny zava-misy réaliste tsy foha raha izay tsy ho tafafoha intsony aho raha ny fialan'ny masque no andrasana. Zay fanamarihana teneniko zay zany a, mety ho manampy ihany antsika tompon'andraikitra zay resaka zay. Satria raha ny ohatra raisiko kosa en l'espèce ny Radanoara ny ahy, ny fampisehoana ankalamanjana, ny lalao ara-panatanjahantena tena nisy mpijery ary ny fitsangatsanganana samihafa sy ny fivorivoriana samihafa amin'ny toerana malalaka sy anaty trano, sarotra aminareo tompon'andraikitra ny teny fa nandeha tany nareo a dia niteny hoe manaova masque. Any e? Azonareo zany. Voaray am-pitiavana kosa ny fanamarihako a. Voaray. Any e? Tonga ny hafatro. Ka ahoana zany? Ah, resahako vetivety kely Alefaso, alefaso. fotsiny. Dix minutes telo Resaho secondes aloha. fotsiny. Hein? Resaho Tontolona aloha. baolina kitra vetivety a. Antatra ihany le izy ry Larissa. Ya. Hay, hein, ny famaranana ny seksiona Antananarivo Avaradrano izay tontosaina amin'ny alahady izao iry amin'ny kianja maitson'i Pedro iry izany an, sady miampy fitarainana ho an-dry zareo mba jereo ihany le kianja fa lasa sahirana ry zareo mitady terrain etsy sy eroa izany an, dia Ny voatery tsy terrain maintsy aloha any an, manahirana any izy koa. nanao finale amin'ny alahady amin'ny roa sasany an, any Avaradrano eny amin'ny kianjan'i Pedro. Corès, la qualité et marque européen en fourniture de bureaux et scolaires vous apporte les couleurs qui donnent vie aux créativités, encouragent aux travaux manuels et stimulent l'imagination de vos enfants. Corès vous assiste dans vos tâches bureautiques et facilite votre quotidien professionnel. Corès, crée ton monde. Le cousin qui dévore tout. La nièce, allergique à tout. Non merci, je suis allergique. L'oncle qui a des gaz. Le pote qui finit tout le Coca-Cola. On en connaît tous au moins un, mais les repas ne seraient pas les mêmes sans eux. Coca-Cola et repas, ensemble, c'est mieux. Sao dia misy S kely any? S ve no tadiavin'ny lahy e? Misy pro kely dia mila S. Misy S kely aty e! Raha mila S, mouchoir Safety dia milamina. Mouchoir Safety, malefaka, tsy mora rovitra, mora ampiasaina. Misy amin'ilay sachet pocket, azo entina mandehandeha. Dia misy amin'ny baoritra kely, ho an'ireo mila betsaka kokoa. Efa eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Mouchoir Safety dia milamina. Ronono mamy sokolet Fa io foana ny antsikelitra na mitsikitsiky na lehibe Tsy mba resy na dia maro mpakatake Fa miavaka amin'ny rehetra ny ronono mandry mamy sokolet Na afangaro amin'ny kafe na vary gasy Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy Ronono mandry tsy totaniely tsy mamanam-paharoa Fidio hatrany ny ronono mandry mamy Socolait, be herin'olo sady matsiro kokoa. 305 ariary ny boaty 390 grama. Socolait, ny tsiro tena izy. Ny fotoana ifanomezana ny High-Tech ao amin'ny Cosmos hatramin'ny 30 septambra. Fihenam-bidy miavaka hatramin'ny 25% amin'ireo entana High-Tech voafantina. Mandritra io fotoana io koa dia mividiana ary mandraisa anjara amin'ny fisarihana izay mety hahazoana televiziona TCL 55 pouces, telefaonina Huawei P20 ary chaîne Hi-Fi Panasonic 650 watts. Tolotra manan-kery amin'ny fividianana entana ao amin'ny tranonkala www.cosmos.mg sy manerana ny magasin Cosmos. Cosmos, votre partenaire de confiance. Lava Bengo, ilay finday original, avo lenta sy hika farany amin'ny vidiny mirary dia mirary, hitanao manerana an'i Madagasikara. Aza adinoina fa garantie 12 volana be izao ny Lava Bengo Mobile. Koa raha misy olana ary ny findainao, aza misalasala manantona Service Center ao amin'ny IT Station Behoririka, box 304. Lava Bengo Mobile, beyond connection. Humm! Ary efa matsiro be izany fety ato izany an! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoholahy mivohitra! Fa crevette koa no tena masaka an! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy akisara ry ianao fa tsy omby solo ny toerana! Tsy le izay koa rangah mba te hi-style. Plan nouille matsiro salone ihany hoa no tena norme, na tsiro akoho, na crevette, na legume, na omby. Mety aminao tsara ry nouille matsiro salone rehefa noana e! Na ny vidiny koa aza poince be, nouille matsiro. Tena mihitsy! Omenay. Ka raiso ny fiovana, Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance. Pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent, Saham Assistance devient Africa First Assist, leader de l'assistance en Afrique depuis 40 ans, qui propose ses solutions médicales, automobiles, décès et voyages pour une couverture partout dans le monde et au profit de 8 millions d'Africains. Africa First Assist. Pour vous, partout. Misokatra ho an'ny rehetra indray ilay fiofanana fiompiana malaza be. Alarobia 22 septambra, akoho gasy manara-penitra sy poulet de chair milanja 2 kilao sasany anatin'ny 32 andro. Alakamisy 23 septambra, fampiterahana sy fanatavezana kisoa haingam-pitombo mahazo lanja hatramin'ny 90 kilao manodidina ny telo volana monja. Zoma 24 septambra, taranja telo be izao, akoho mpanatody lava, fiompiana trondro matihanina ary fanatavezana atim-borona na foie gras. Asabotsy 25 septambra, taranja telo ihany koa, fiompiana omby vavy be ronono ara-teknika, fiompiana bitro nohatsaraina ary fiompiana tantely manara-penitra. Saram-piofanana 3500 ariary monja ny iray andro. Maimaimpoana ny boky a! Etsy amin'ny salle d'oeuvre Ekar Antanimera ihany. 0 33 50 740 06. 0 33 50 740 06 oa! Humm manitra be chérie zany. Savon de toilette Lark ny nandroko. Waouh! Hitako malefaka be foana ny hoditr'i chérie. Ohatry ny zazakely. Mbola vao le Lark lavande ary no nampiasaiko an. Fa inona avy ny karazany? Misy anankifito, avocat an, concombre an, perle, citron sy aloe vera, jasmin. Ho foana ange e! Ohatry ny any an-dafy ve rangahy? Tsara be! Hay ve mividianao daholo e? Ie, ny qualité ny azy hafa mihitsy. Izay no mahatonga anà tsy mampiasa afa-tsy Lark. Ianao koa, mampiasà savon de toilette Lark hampiavaka anao tanteraka. Manitra, mampalefaka ny hoditro. Aza adino koa fa misy ny savon de toilette Lark antibactérie izay mifanaraka amin'ny vanim-potoana ankehitriny. Savon de toilette Lark, hitanao n'aiza n'aiza. Ok izay dia ndana aloha mandry vetivety! Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Ny ny fanampin-dresaka manko ange hoe ekena fa te hiezaka tsika, ekena fa ny finiavana misy, ny finiavana misy e, raha any am-pon'ny tsirairay amin'ny zavatra atao. Fa mahay mifampihaino ve isika? Mahay mifanoro ve isika? Allô, manao ahoana nareo? Miarahaba Salama tompoko. tompoko. Ilalao. Antatra ny Aha, ilalao ianao, fanontaniana anankiray ho anao raha marina dia mahazo ah, loka avy amin'ny Softy. Inona no ampiasana ny Softy Clean raha nihaino ianao tamin'ny voalohany? Inona avy izany no afaka ampiasana anazy? Hamafa- Hamafana tanana, latabatra, famofana lovia. Ie, marina. Aza miala ianao fa ianao no nahazo Ianao loka koa izay tamin'ity efa anio nanao ity. repety a. Aza miala vetivety. Nahita sujet a. De efa raisina any ianao. Ity moa misy namana zany a, atao hoe Tangalamamy a. Izy mpanao sary a, de ao amin'ny IFM izy a. Efa omaly hariva moa izany ny fanokanana an'ity exposition ity an, exposition sary, photo, dia ohatran'izao ohatra ny ampahan-tsary ataony ao. Zinga manetroka misy kafe. Dia manasa antsika hijery an'izany exposition izany. Manana an-dry, aa tsy mandoa vola ka. Hay nanomboka omaly hariva izy ity. Ah, rovina ity ary aiza? Hatramin'ny Any a? 16 oktobra Hatramin'ny izao 16 oktobra. no, ao atsy Ao. amin'ny IFM atsy Analakely Tsy teo moa zany etsy fa mitantara Analakely. ihany koa ny communication na ny serasera nataon'i Hery Shinato tao amin'ny Institut Français IFM, manina koa zany, tao amin'ny IFM koa tamin'ny asabotsy maraina no resadresaka karazana conférence, présentation, dédicace sy resadresaka amin'ireo izay mankafy sary nataon'i Hery Shinato momba an'ilay boky bande dessinée navoakany hoe Unité Z. Izy io dia nisy nikarakara ary ny IFM moa isaorany koa mandray an'ny zavatra ohatr'ireny a. Dia efa feno ny librairie izany dia mba anjarantsika araka ny hafatra efa napetraka no manana an'ireny boky ireny ho ao an-trano satria fierté ho antsika foana ny hoe any Belzika, any Allemagne, any Russie misy olona mividy bande dessinée gasy nanao azy. Misy endri-paovy a, misy endri-doha. Dia misy endrika atmose a, manao zavatra, indraindray isika eto an-toerana tsy tena mahalala fa ny vahiny efa tena mahafantatra an'ilay talenta, zay izao ny hafatra dia isaorana aloha izany ny IFM, isaorana i Hery sy Natao tamin'izay communication izay sy ny ady hevitra fa mbola hisy ny fotoana hafa manaraka moa. Allo eh! Lalao. Miarahaba tompoko, tapitra ny lalao. Ah, mihaino anao. Tapitra ny lalao angaha? Sariko natao natao aloha dia io ambany maso koa mahafinaritra mijery azy mbola eto foana. Ay! Ok. Tsara kosa letsy. Inona moa le any amin'lah? Le anniversaire? Natao amin'lery. Ah, vao tao am-pimsa tamin'izany. Ok. Mahafinaritra foana le izy nefa ny hoe IFM moa ka matetika centre culturel vahiny indraindray no tongatonga saina amin'ny talenta noho ny azonao an-tsaina. Zava-misy eto e, fa tiana tenenina kely fotsiny an, fa arivo ny andro ny tena dia mihaino radio. Dia rehefa mihaino radio zany an, manomboka maraina faharivo ny andro, manomboka mihaino rivotra dia izay radio misy fanehoan-kevitra sy telefaonina dia zavatra manifitify foana anie ny taxi-brousse e, fanafihana e, izao. Inona moa izany ny zava-misy eto amin'ity firenena ity fa dia efa fihemorana tanteraka anie. Izay izany ny zavatra hita aloha, mihemotra, tena mihemotra. Tsika zao ametaka téléphérique ko. Tsika zao ametaka télé. Karazana télé le izy hitanao? Ah, efa fantatro iny, efa nahita ny écran le izy amin'ny manodidina anazy. Dia ianao no ao anatiny ao dia mahatsiaro anazy voatiliba tamin'ny fotoana azy tao amin'ny Carlton angamba le nitondra téléborne raha tsy diso aho, ohatrohatran'ireny. Hilton. Ka ka le izy io smart a. Satria kelikely tsisy kodiarana. Ka zay tsika dia tsika mbola variana amin'ny novelas dia bande originale ny novelas moa efa le natao bande akama teo iny que varany anay. Efa andeha mihitsy iza. Zay ny anareo. Libéré, délivré a. Za tamin'ny nanao an'ilay izy dia very hoe télé mandefa dessin animé ohatran'ny Reine des Neiges ireny ilay izy hoe télé féerique an le izy aloha misy lavin-javatra eny moa zany Ny tena fa nanampy tosika an'le raha Io resaka fifamoivoizana sy le transport. Eny oa. Da zavatra tena nahasorena anahy zany tamin'izay a, nisy fotoana nandeha Moramanga Tana. Dia nifampisintoman'le receveur sy le Sôfera ny entako hoe aleo fa tonga dia mandeha izao dia izao. Dia izaho niteny tamin'ilay sôfera, izaho aho manenjika fotoana amin'ny 9 ka sao dao nareo hijanonjanona. Ah, tsy mijanonjanona io fa tonga dia mandeha. Amin'ny 10 sasany vao tonga any Moramanga ka ny fifamaliana teo ilay izy. Nandritry ny voyageur rehetrarehetra ary dia nifamaly tamin'ilay sôfera. Ka izay mba hanairana ny tompon'andraikitra re. Izay fa dia mirary soa indrindra tompoko. Eh. Le izy koa mantsy mahatsapa aho hoe anatina département na anatina andraikitra anankiray na privé na public misy mihaino ihany iray na roa. De rehefa avy eo mety ho entina amin'ny fivoriana le izy na hoe ah tariho nisy olona niresaka ohatr'izao ohatr'izao fa misy lamosina koa ny sasany hoe ah tsy aleo an'izany. Larissa. Allô. Miarahaba tompoko. Ahoana? Miarahaba anareo tompoko. Ah, afaka Tsara aloha. misaotra tompoko. Ah, tôbila izao izao indray ianao izao. Ary mba anao fiditra favori Ah, a. eto Madraka izy a. Izy tena non stop a. Ary izy Ah, ah, zao miarahaba aloha. Salama. Salama. Ah, no tiako tenenina. Ah, ty Gottlieb angamba no afaka mamaly an'ity raha tsy diso aho. Satria zao, ah, nisy vazaha teo aho, satria nareo niresaka momba ny tany. Ah, dia niasa tamina vazaha zay aho. Efa ela, capitaine retraité izy. Ah, tamin'ny andro fanjanantany teo Andilanatoby. Ary nanana tany be mihitsy izy teo aoriana tao hoe tao Bevava. Fa asa raha mbola velona le le vazaha aloha efa maty izy mivady, Betsileo mivady. Ah, fa le tany zao manao fa tany be mihitsy eo amoron-dranon'i Bevava io. Ka ny barrage manko no mahatonga an'io farihy io misy. Misy ny barrage ny Bevava dia mizara roa le izy, misy ery atsimon'Andilanatoby dia misy ny aty atsimon'ny atsimon'Ankazaravola, ie. Atao hoe tsy mivolany le ary amin'ny ilany e. Ah, le misy molony. Mifandray mantsy dia Le misy molony. mifandray Bevava sy tsy mivolany. Ah. Fa tsy fantatro le lazainao zay ka. Misy tany be eo Andilanatoby eo. Ah. Ka le izy nge resaka irrigation blème. Ny zay indrindra manko satria raha izy mivady a tsy niteraka satria niteraka lahy anankiray izy a dia maty nentin-dranon'ny tracteur le zanany lahy. Tamin'izany fa tsy fantatro intsony izany fa izany hoe miresaka momba ny hoe fa amin'ny andron'ny Malagasy moa izao fa tsy fantatro hoe iza no azon'io tany be io na iza na iza. Ny an'i Lanja aloha dia any izy misy mpandova e. Iza no nandova azy? Ah, misy ny Lanjara ny zafikeliny eran'i Madagasikara io. Ah, ko iza iza ary tsy niteraka. Ah, i Lanja le Lanja le tary Antsirika ka. Fa le tary bevava ny tsy haiko satria hitanao ny fametrahan'ny le izy ny fametrahana tamin'ny fotoanan'ny fanjanahantany karazana concession zany. Dia ny concession samihafa dia nisy ny vazaha mitantana an'izy io. Ny zavatra tsy itovizantsika ankehitriny sy ny tamin'izany ary azontsika jerena momba ny vazaha dia ny exigence momba ny asa. Fa ny resaka mokondohana fanjanahantany indray iny hafa iny. Salama Salama Afaka miteny mafimafy? Mafimafy ah. Ah, momba ny transport ny resahako voalohany azafady. Zaho olona mpanolotsaina tao amin'ny ministera, efa be dia be ny ezaka nataon'ny fanjakana momba an'izy io. Fa io tena volonté an'le coopérative. Ary ny coopérative mbola eo ambany ny fifehezana ny atao hoe président transport. Donc ny transporteur zany no tena mibaiko an'io tsy manaiky zavatra. Zany zavatra zany an, ohatran'ny manery hoe avereno amin'ny fanjakana ny fitantanana rehefa tsy tena anao. Tsy manana finiavana mihitsy hanatsarana ny kalitao le privé ny fahitako azy. Averiko hoe mpanolotsaina ministera no Misaotra tompoko. Ah, le izy manko aloha ny fanazavana misy hein, fanazavana ny zavatra mitranga rehetra, raha misy zavatra manorisory na manafintohina misy ny mety, misy foana ny fanazavana. Fa tsy azo atao kosa ny tsy hitohizan'ny dinik'asa samihafa rehefa ohatra ka ny coopérative sy ny tompona tomobile sy ny président ny transport sy ny sisa io avelao eo ary e! Eny tompoko. Ah, andao hifitetaka anaty médiocritude tsika, tsy olana. Ataovy ao. Allô. Mahay indray ny tanety amin'ny herintaona. Manao ahoana? Salama nareo. Tsara fa misaotra Tsara e. Dia soso-kevitra soso-koditra. Resaka amin'le resaka transport ihany le izy, resaka numéro ana resaka tomobile moa zany tiako tongavana fa tsy resaka hoe taxi brousse sy ny tariny. Hevitra ity, ohatran'ny misy mihaino ihany mantsy mantsy tsika eto amin'ny rivotra eto indraindray fa mba hevitrako fotsiny. Efa mizara 23 région tsika amin'izao e. Maninona raha ohatra ny hoe atao isaky ny faritra amin'izay le isaky ny Immatriculation. numéro immatriculation ohatra hoe Antananarivo izao a, ataontsika hoe ohatra ny hoe manomboka T indray zany tsika Antananarivo, ohatra ny hoe T zéro un, ohatra ny hoe asiana Atsimondrano ohatra zéro deux, dia ohatra ny hoe atsy Avaradrano zéro trois ohatra, ohatra zavatra ohatrohatr'izany zany e. Raha ohatra ny hoe any Diego ianao zany, face Diego ohatra ny hoe misy hoe any any Savana, Diana na ohatr'izany. Dia ohatra ny hoe D, D, DA, D, DC na ohatrohatr'izany, tsy haiko na azonareo ny tiako tenenina. Azonareo ka. Guichet fermé. Azonareo, guichet fermé. Sady amin'izay koa mitay be koa nge le milahatra an'le le am- ohatra mandeha anao zao amin'ny efatra maraina efa misy 50 izy eo amin'ny faritany eo rangahy ty e. Olona mba misy atao ihany le olona. Fa lasa ny zavatra Fa tsy efa provisoire lasa mety. permanent. Ah. Miresaka ny université aho zao omaly dia misy publication nataoko mihitsy amin'ny fitarainan'ny mpianatra sy ny fomba fijeren'ny fanjakana azy. Dia ato tokoa anie dia misy olona anankiray miteny fa foano hono ny bourse mba hahafahana manatsara ny fampianarana. Omeko ny valiny hentitra tompoko amin'ny fanadihadiana efa natao. Diso izany. Diso izany. Tsy ny bourse mihitsy no mandany ny volam-panjakana. Eny tompoko. Manao ahoana izay? Salama tompoko. Ah. Saika mba fanamarihana kely le nitoraka voninkazo any commune zany aloha manadio hita hoe madio ny tanàna. Ny aiza io? Tanàna daholo ny tranotrano vy kely rehetra ambony trottoir zany efa mba hita hoe mialaala. Ankoatran'izay mba misy kely torohevitra omena Ah, misy an'le voninkazo zaridaina triangle zay eo amin'ny devant eo akaikin'ny école de médecine anankiroa. Tokony ho asorina le anankiray akaikin'ny kianja fidirana kianja io fa ohatran'ny miteraka embouteillage be foana matetika fa mba afaka manao double file zany ny tomobile eo. Ohatran'ny ho avy any amin'izay zavatra izay tsy ho ela angamba, angamba raha le tonga dia nivaliako ilay izy satria efa nisy resaka an'izany tokoa teo anoloana ny kianjabe Mahamasina teo tamin'ny fotoan'andron'ny fanokanana iny izany dia ohatran'ny hanahirana ity an, dia mandeha tsimoramora ny fanatsarana fa ho avy tsy ho ela amin'izay hoe tsy maintsy mety ho esorina io Ilay anankiray faharoa ilay amin'ny ankavia izany. Io, satria tena gêné be na le circulation eo ary. Ny mandeha tongotra amin'iny ary mijaly dia mijaly tokoa satria lasa. Hitany eto ny ahy manoratra mamaly azy. Allô! Eny tompoko. Eo le radio. Lasa izy. Rariva amin'ny Kopa-tanana ho roa no an'le tonga ny mpanohana CFFA rivotra ry Lucia amena kokoa foana. etsy amin'ny seranam-piraisam-pirenena etsy Ah. Ivato. Ity Bandekama a. Ia. Dia ity Rainibozy. Dia ity Ary Honorat. dia Ah, aka! Ah, aka! Happy birthday ve? Ie. Ah, tsy mety izany fa ahoana? Eh, eh, orak'izy a! Ety sapetanareo. Aiza? Tsy natoy letsy le izy. Matoa efa tsy masaka Miteny, tapabolana. misy miteny any ambadika any fa henoy ny raha vonoy ny radio-nao. Tanany honorable io eo amin'ny devant-nao. Eny tompoko, hein. Tsika Aza- salala. Miarahaba ny Eny. mpifandrifotra e. Miarahaba tompoko. Miarahaba indrindra, salama tompoko. Io, mangatsiaka be ny rivotra e. Eh, ka ririnina miverina. Fa maninona? Mangatsiaka be ny rivotra e. Aleo fa hafanaina e. Avy aty? Ie, Tsapanao lasa azy. mangatsiaka indray hoa ny andro e. Ay, Tena. Miverina tena nangatsiaka omaly zany tena ngolo mihitsy ny tanànako. Ie. Dia mba manararaotra kely aho mba te hanamafy kely an'le resaka gauche teo e. Ah, Momba an'le fitondrana an'le masque rangaha. ah. Eh, tena misy ny olona mihevi-tena hoe tokony tsy ho bedesina mihitsy izy raha tsy mitondra masque e. Ah. Indraindray ve ianao olona tompon'andraikitra momba ny filaminana, te hanonona izany hoe polisy sa zandary sa miaramila ianao sa inona? Manakana anao izao izy a, misy tompoko tsy manao masque. Ka tsy mitovy Nefa hevitra tsika sy ianao ianao anaty a. tomobile tompoko Ho hazavaina kely ilay izy rehefa avy eo e. tsy maintsy mitondra masque. Eny tompoko. Dia ie, dia rehefa tenenina izy tompoko a, dia masiaka be. Eny Dia tompoko. tena ie, dia ny ohatran'izay koa rehefa any anaty taxi be. Eny tompoko. Eh, dia ny receveur tompoko dia tena sarotra tenenina fa indray mandeha dia efa tena nifamaly mihitsy tamin'ny receveur. Eny tompoko. Hoe tena mba hajao ihany le le ny asa, mba arovy ihany ny asa. Ianao efa nanao ianao. efa nanao vaksiny ianao. Mbola tsy nanao vaksiny ary honorable fa matahotra. Ka hanao vaksiny ianao sa tsia? Tsy hanao vaksiny mihitsy Tsy aho mitovy satria hevitra amiko hitan'i ianao zany. Honorable. Dia zao ary, Dia raha hiaraka Honorable. tomobile tsika sy ianao, ay honorable Eh. sa anao ka za goty ka. Za goty. Ay lasa tapaka Zay satria zavatra zay eh, manko ma- ma- no- mamerena miantso ianao. Tsy mitovy hevitra manko tsika sy ianao amin'izay. Ny anahy ny zavatra angatahako le fomba fampiharana aoka Ah. hitovy ho an'ny rehetra rehefa ho atao mitovy. Mm. Raha ohatra za sy le ramatoa zay zany no andeha hiaraka tomobile, Mm. tena miala tsiny aho ramatoa fa tsy afaka andeha ianao hiteny amiko hoe manaova masque goty a. Tsika sy ianao rery ao anaty fiara any anaty ala an-tapoketsa. Hmm? Mm. Toa fiara mihitsy mandeha fa mihozongozona fotsiny. Zay olana. Olana kely le izy amin'izao fotoana izao e. Miarahaba Eh, e. sahirahirana kely, korontana kely aloha e. Rehefa avy eo e. Allô. Ohatra milamina be. Manao ahoana e? Ny andro mangatsiaka. Salama daholo nareo e. Tsara zay e. Salama e. Hamaly kely an'le namana teo tsara be le hevitra amin'le resaka hoe immatriculation Mm. amin'ny resaka fiarakodia. Mm. Ankehitriny a fantatsika fa ohatran'ny hoe isaky ny faritany a ny immatriculation. Mm. Dia nefany a mbola sarotsarotra aloha mety hanatanterahana zay satria tsy centralisé ny information amin'ny resaka identité zany e. Mm. Ny antony tsinona dia zao, misy olona tsy ilaozan'izay foana hoe gager le tomobile any amin'ny faritany any a, Mm. dia mody afindra ny toerana le izy dia avy eo amidiny a, rehefa avy eo le mividy an'le izy a midona amin'ny poteau. Mm. Ka raha ohatra le izy mbola zaraintsika amin'ny resaka Raha tokony izy moa zany rehefa mividy région tomobile dia tokony mangataka anao gasy amin'ilay olona mivarotra e. Ya, dia matetika hoa be da be mbola misy foana zao, mbola misy olona tratran'izay. Mm. Tsy haiko ahoana ny ataon-drahalahy fa vitan-drahalahy ilay izy any ananona any amin'ny sisisisiny any a, dia Mm, tonga ilay eh, eh. olona dia satria le numéro tsinona miverina raha ohatra zao le hoe teto Antananarivo izy ny gazety dia nentiny tany amin'ny province dia namidy numéro province. Ah. Miverina eto Antananarivo ilay izy enregistré ilay izy mbola gazé. Tsy traçable. Mm. Ah, zay le problème an'ilay izy dia amin'izay fotoana izay zany a Indrindra moa fa amin'izao tsika miteny izao, iza ny misy miteny ve nareo mandeha be ny réseau téléphonique antsika amin'izao? Any no mila hiditsika vao tonga any amin'izay toerana izay tsika angambany. Resaka transport koa le rangahy teo ohatran'ny hoe manipy baolina any amin'ny transporteur. Fa raha ohatra ka manana ny lanjany sy ny heriny ny ao amin'ny ministera afaka mifehy tsara an'ireo transporteur Zay ireo. manko, manjary dictature avy any ankilany le izy hono. Ah, zay le tenin'le rangahy le teo a. Za kosa aloha de tsy miombon-kevitra mihitsy a amin'le resaka manipy responsabilité fa zao anjaranareo mianakavy io e. Alamino le izy fa ny mpandeha lasa miferitraina ao anatin'le izy fa tsy hoe fa i anona tsinona manao karaha ahoana. Didy jadon'ny transporteur. Arahaba tompoko, salama e. Ah, mba mba saika hanontany kely an'i Monsieur Rainibozy hoe Eny tompoko. hoe afaka mba mahazo numéro an'i Monsieur Rainibozy ve azafady? Monsieur Rainibozy. Monsieur Rainibozy. Telo mihitsy ny fiantsoana anao. Monsieur. Andriama- ah, ah. Alefa ary. Efa iny izy fa nitsangana Andriamatoa handray I. ny momba anao. Andriamatoa Iny izy I. fa nitsangana. Iny misy Ah. iny misy Mahakasika indrindra le Misy ramatoa le angata-bady angaha? tsy manao masque ny olona, efa manomboka sarotra izy ankehitriny satria be dia be ny nahavita vaksiny Allô? indroa Eny tompoko. ka efa Ah, miverina voaaro kely sy Resaka matoky izy fa immatriculation. tsisy intsony an. Ay, any ampitan-dranomasina zany zao ohatra ny any Frantsa raha ny fahalalana azy ohatra ny efa avia ny numéro ana fiarakodia zany rehefa iny de iny foana Efa na lasa aty na lasa ay. iny. Ohatra ny De assurance ohatr'izay koa amin'ny no olona tokony zay le atao izy. eto. Ay, de ohatr'izay koa ara no tokony atao eto amintsika. Na mividy tôbila any Tamatave ianao de iny A iny foana no ampiasainao eto. Tokony efa izay le izy, ialana amin'ny hosoka, halatra sy fandanindaniana hoe lany vetivety ny numéro sy ny sisa fa ny tôbila vaovao izay tokony azo d'immatriculation vaovao araka izay tokony ho azo no mahazo. Dia tsy miova Izay ara mihitsy. tokony ho izy dia tsy miova, tokony ho avy io. Afaka io halatra sy hosoka isan-karazany amin'ny resaka fiarakodia io raha ohatr'izay. Fa marina mihitsy ilay namana raika io hoe vidy fiarakodia eto ianao dia immatriculariana immatriculena ary ananona ohatran'izay zany le fiara ny numéro zany zao a dia mandeha Tena tsara ny marina zany. Tena marina zany. Eh, ny Am'izay le ny izy tsisy, ny eh, makeo am'izay le fanatsarana zay anie dingana ho azy zany zay tokony efa alefa de alefa tsikelikely e. mamerina ainy am'le resaka le hoe fitaterana sy ny sisa hainareo tsara fa rehefa paka rehefa grande vacance de le manararaotra ny mpitatitra ino atao ino atao président président ny coopérative Miarahaba tompoko. ha Manao ahoana? Ay, taitra Allô? Manao ahoana izany? Maheno anao? Allô? Manao ahoana e? Ia, Anabavin'ny za Papa ihany Laura. efa teo fa miverina kely aho e. Tsy maninona ka? Eh, za le nataon'ny goty hoe mamerina miantso ianao madama fa Ah, fa Zay mihitsy. hiaraka ao any an-tapika eo ianao tika ianao dia tsy afaka hamery ahy ianao hanao mafy. Ah. Eh, eh. Ka zay ny olana e. Ny tiako ho tenenina ry Goty a. Eny akia. Ah, tokony marina hoa le teninao teo hoe tokony iaraha-manana ny fitondrana an'le masque raha ohatra ka te hiaraka hiaro tena isika tsirairay avy malagasy a amin'le aretina covid. Azoko ihany le izy Tsy ka. azon'ny Goty ve zany? Azoko am'izay. Azony. Fa ny zava-misy Ah, ankehitriny nefa mbola tsy tody amin'ny irintsika. Ah, ah, maninona ty? Mbola Eh. mbola tsy tody amin'izay irintsika sy ianao zay ny zava-misy. Eh, eny hoa, mampalahelo. Sarotra sarotra ampiharana lalàna ny malagasy. Ah. Ah, eh. Dia i Honora, Oui. Honora tena anontany hoe efa nanao vaksiny ve ianao? Ah. Eh, mbola tsy nanao vaksiny aho ah, fa mbola matahotra amin'le tsaotsao be dia be mandeha. Mm. Le inona? Eh, ka mba reseo Honora mba henoko. Hoe ahoana? Reseo lahatra vaksiny. Maninona izany to tany manao vaksiny za zao ty salama Honora tsara ihany maharesy lahatra anao, za tsy efa te- deuxième dose raha mbola misy ny troisième Tsy dose. maninona ve? Ah, Raha sendra dray, tsy dray, mahazaka tsy fotsiny manin- ianao. Fa Manao iza no maka hiteny aina aminao? tsara Sa fotsiny hiandry ah ny rehefa avy tompo manao hibitsibitsika vaksiny aminao ah. ianao. Maka aina tsara fotsiny rehefa avy Raha manao sendra tsy vaksiny. mahazaka fotsiny dia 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 manontany calme an'ilay tsara. Manatona mpitsabo avy hatrany. Satria izay Ary zao raha tena tsy olona mitaotaona nahazaka. dia tsy maninona. Tsy Ah, maninona za ka. miresaka aminao zao Eh, tena sao dia misy kitsy ny tensionnaire aky be be. tongotra ao? Ha? Zany. Tsy maninona. Eh, Eh, ianao sao dia misy Zany any, zany misy mila volo kely. Tsa, tsisy Ah, fa an'izany madama kosa tsy maintsy miresaka amin'ilay dokotera Madama, aloha sao dia ianao. peinture 43 ianao. Zay ny Eh. miresaka amin'ny dokotera anie ianao alohan'ny hanao vaksiny fa za Eh. miresaka Ho aminao an'le zao ah, madama teo zany tensionnaire. ah. Fa Be tsy dia be mandeha. rehefa Za olona teneniko hanao anao ry vaksiny. madama, maka PSG. Nefa za vita vaksiny teo donc. Zay reto vita vaksiny daholo iny roa. Io ka Ah. madama. Io. Miarahaba e. Maheno. Salama e. Salama e. Ahoana? Aiza? Ah, amle amle fiantsoana eto amin'ny tanàna fotsiny zany eto Antananarivo. Ie. Tena efa hipoka be le tanàna zany dia mba hijeren'le commune vahaolana amle fahatsiana fa tena aizana be le mitady fahatsiana. Zay zao eny amin'ny tanàna efa manao tanàna vaovao. ah. Mm. Aiza? Ah, Marina dia marina e. Resaka cache-bouche teo a, de resaka le mpiasan'ny commune reny tena tsy manao cache-bouche mihitsy. Andamina teraka be riky fa tsisy manao cache-bouche ry zalahy. Mm. Ah. De mba entanina kely hoe mba hanaovany cache-bouche ry zalahy. Mm. Efa Mbola tsy nisy nanao nazy. vaksiny a. Mm. Ah, le hevitra le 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 hevitra tiako nampitaina Sitraka ramose. Mm. de tsotra ny anah le teo resaka hoe vaksiny carte vaksiny cache-bouche sy ny sisa Mm. andao antsika hifamarafara tsara raha toa ka tokony sady tsy maintsy hanao cache-bouche dia ampiasao daholo ny fomba rehetra Ry mpitandro filaminana sy ry fanjakana sy ministeran'ny fahasalamana ahafahantsika tena mampihatra an'izay. Ny antony dia satria mahatsapa ho maty antoka kosa izay nahavita vaksiny indroa raha toa ka misy olona anaky telo efatra hidosa aminay eo nefa izy miteny fa tsy hanao vaksiny mihitsy izy fa mba mitandrema ianao dia manaova masque ihany fa tokony hamindra aminay raha toa ka voa. Azonareo ve le Reny le ahiahiko lehibe mandra-pahafolo Reny taona? le hoe quelle connacité hein. Ah, verbe connacitisation. Ahoana? La connacitisation, Quelle connacité, hein. c'est la vaccinologie. Zay le Mais de- rond-point eo amin'ny Carlton. Ah, zay. Le rond-point Carlton zay. Zay, ah. Mazava tsara le hafatro zay, ah. mazava tsara. Mazava le ah. Loin Eo indrindra de zao ny moi olana. l'idée de mampirisika ny olona aza De manao masque. polémique. Ah. Polémique. Masque Polémique. exception itony anaovantsika itony fa tsy hoe hanao an'izao foana tsika amin'ny fiainana. Izahay dia nahavita vaksiny indroa. Polémique le izy fa tsy hoe Ary- polémique. Ary zay zany dia efa mahatoky fa tsisy intsony aty amina tsy Matoky kosa aloha e. Raha tsy ho voa intsony Raha izahay. miditra eto ary izy a, dia Ary tsy mivoaka eto. hitondra intsony ary tsy hanindra Raha intsony. zany ve lany mokamoka be tary anaty olona tary tary Nosy be. Ah. Mokamoka be le dala Ka misy vita olona miresaka. vaksiny. Atsofona ampovoan'ny olona miresaka. Efa mitondra be daholo io. Izy efa matoky tena ka. Efa Toky vita tena. Ny anah atsofoko ampovoan'ny lohako no misy olona miresaka. Atsofoko lohany. Raha manatsofoka zany io e. Tombontsoa amina fahasalamana dia Ahoana? mba ma- Ankoatry ny hoe tombontsoa amina fahasalamana dia mba maniry hoe mba tsy hanao cache-bouche intsony za. Satria Ah. mahavita Ka zay vaksiny. ngena Ny le allergie ny problème olona Ny anah ataon'ny indray olona vita vaksiny e. Io le mba teneniko anisan'ny tamin'ireo mpandrina. Fa zavatra tsy fantatra hoe tokony tonga badge ve zany le le badge Eny le tompoko. vita fahavitana vaksiny hoe tokony entina iny ako vita Eny vaksiny. tompoko. Tsy Manao raha ahoana? ino io. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Allô? Manao ahoana ianao? Ah, na l'huile. Ah, mbola za foana ty e. Eh, tsara e. Alefa zao foana. Ah, tsara be rangahy le résultat-n'le baolina tsika tamin'ny ady a. Milay iny ah. Fa firy pourcent firy pourcent ny azony Ahoana ahoana ny afa-ny goty e? Ina? Tsambikina mihitsy izy ty. Sakafo maraina anay ny toa nandritry ny herinandro. Ndao any Ah. an-tapoketsy tsika sy ianao e. Amin'ny 15 octobre indray e. Le tôbila tsy mihetsika fa mihozongozona e. Eh, manao amin'ny Angola tsika ho an'ny CFFA a, fa mialohan'izay mbola miakatra hatrany Barea. Angola. Angola. Maka PSD. Amin'itony Maka PSD hono izy. Goty amin'ny fitiavana football e. Ye, mazava aloha. Amin'itony karatra itony dia misy soratra hoe epi. Mandeha makany amin'ny tompon'andraikitra ianao a. Dia Bon tonga anniversaire mafy. Alonso. Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Chandahana et compagnie. Inona ankizy ny sakafo ataondry izany? Tsy taitra indry e, telo minitra io dia vita. Tena hafa mihitsy izy izany a. Sady manitra. Ankamantatra ary hoe? Paty aloha ilay izy e. Paty akera. Voalazan-dry, paty akera. Paty akera, izy tsiro eno. Tsiro akoho, paty miavaka amin'ny rehetra. Paty hafa mihitsy e. Azo atao sakafo amin'ny fotoana rehetra. Azo atao goûter koa. Sakafo vita eny eo, vidio, andramo ny paty akera fa tena tsara be. Hanomboka amin'izay isika efa présence kely ary aloha. Ao ve i Ligue 1 Uber Eats? Présent. Ny Liga? Presente. Ny Première League? Present. Ary ny Bundesliga? Présent. Hiaino tanteraka ireo championnat ny baolina kitra manomboka ny 8 aogositra ho avy izao ao amin'ireo chaîne Canal Plus Sport. Aza tara ary an! Manaova réabonnement mialohan'ny fahatapahan'ny sary dia mahazoa ireo chaîne bonus eo no eo. Les bouquets Canal Plus. Sao dia misy asa kely any? S ve no tadiavin'ny lahy e? Misy pro kely dia mila S. Misy S kely aty. Raha mila S, mouchoir Safety dia milamina. Mouchoir Safety, malefaka, tsy mora rovitra, mora ampiasaina. Misy amin'ilay sachet pocket, azo entina mandehandeha. Dia misy amin'ny baoritra kely, ho an'ireo mila betsaka kokoa. Efa eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Mouchoir Safety dia milamina. Ny fotoana ifanomezana ny High-Tech ao amin'ny Cosmos hatramin'ny 30 septambra. Fihenam-bidy miavaka hatramin'ny 25% amin'ireo entana High-Tech voafantina. Mandritra io fotoana io koa dia mividiana ary mandraisa anjara amin'ny fisarihana izay mety hahazoana televiziona TCL 55 pouces. Telefaonina Huawei P20 ary chaîne Hifi Panasonic 650 watts. Tolotra manan-kery amin'ny fividianana entana ao amin'ny tranonkala www.cosmos.mg sy manerana ny magasin Cosmos. Cosmos, votre partenaire de confiance. Elaela izay, fisokafan'ny sehatra voalohany ary natao ho an'ny fianakaviana, ny mpinamana, ny mpifankatia. Njakatiana sy Lola ao Antsahamanitra. Ny alahady 26 septambra manomboka amin'ny roa ora sy sasany tolakandro. Ny vavahady dia mivoha amin'ny 12 ora. Ny vidim-pidirana dia natao mirary raha oharina amin'ny tolotra. Ny karatra sy ny famandri-toerana dia ao amin'ny Super Music Analakely na koa miantso ny 034 88 614 58. Mpiara-miasa RDJ. Vonjivonjeo ihany ny toerana. Omenay. Ka raiso ny fiovana, Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana, mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e, raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent. Saham Assistance devient Africa First Assist, leader de l'assistance en Afrique depuis 40 ans qui propose ses solutions médicales, automobiles, décès et voyages pour une couverture partout dans le monde et au profit de 8 millions d'Africains. Africa First Assist. Pour vous, partout. Eh, ndeha miborosy nify. Aleo rahampitso amin'izay maharitra ny dentifrice. Eh, ndana hoa miborosy nify fa lany voalavo io nge ny vavandry e. Aleo rahariva ary e. Kely dia kahitra. Potika amin'izany nge ny nifin-dry e. Tsy manana tsony rehefa lehibe an. Fa inona ny dentifrice ao? Raha te ho en forme elah. Hay ve formula e! Ampiasao ny borosy ny Formula sy ny dentifrice Formula isaky ny avy misakafo maraina, atoandro, hariva fa hiaro ny nifinao amin'ny mikraoba mikiky azy izany. Maharitra ary zakan'ny fahefa-mividintsika ny borosy nify sy dentifrice Formula ary hita n'aiza n'aiza manerana ny Nosy. Formula no safidio dia hanana nify salama sy madio ianao. Raha te ho en forme elah. Ampiasao amin'ny Formula. RDJ amin'ny 9 maraina. Seria, leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Dia ny anona moa zany ny KKK zay anao vaksiny miaraka amin'izay ny KKKKK iamba dia amin'ny faharoan'ny volana oktobra eny amin'ny Calypso any Toamasina. Ny io zany a fa je mbola mampanantena anareo fa eto Antananarivo dia hisy be dia be hifanesisesy a fa ny programme indray no tsy araka fa ho avy zay ary ho avy masiaka. Ampanarahana an'izany zavatra lazain'i Eric izany dia ialana tsiny ianareo 12 mianaka. Monsieur le maire Efa nahazo billet? Ah, Tsy mbola. Nikasa ny hividy be ry zareo ary mbola tsy nahalala izy. Nefa raha niampy an'izay ilay izy dia mba efa 21 e. Aty aminao misy 30. Ay, Monsieur le maire avy any 51 izay Mahitsy, le maire Fa feno ilay eto aloha. Kofomady. Monsieur le maire Kofomady Mahitsy ah. Ialana tsiny ah raha fa dia tsy raikitra le izy ah. Ianareo 12 Ne, mianaka moa na zany lesy efa re. hoe vonona ny andeha Ny namanay leo hiara-hitafo. Mandriambero zany tena tonga dia hoe tena saka sisa hono ajanona ao an-trano amin'io. Miambotrano. Mampalahelo le izy satria Miampita arabe fotsiny ange ry zareo dia eo e. Ary izy tsy nikasa hividy biera tsy amin'ny zoma amin'ny atoandro. Ka zay Dia le ozy hoe tsy mahavariana. mahazo toerana eo nareo. Ay lakamisy ozy izy mety ara izay. Izay ozy izy tsy maintsy aorianan'ny sofera. Le vadiko tsy mahatanty le cabaret le. Dia aleo zany a atao safo ndray mididina ihany toy ny molobilany le fialana tsiny ho an'ny rehetrarehetra izay niantso le hoe aiza le maka le Aiza tapakila rahoviana? mijery eh. Le affiche nefa nazava Dika- kosa. zany zany a. C'est la communication Aina e, fa lesy. aiza le toerana le hividianana iny zany misy moa tsy mavaky be dia be fa mandalo le miserana e. Anie. Eh, de efa natsahatry ny Ampianaro ny fampisehoana iny zany ankizy noho ny hamaky hatramin'ny antony voalohany ka hatramin'ny farany. Ah, natsahatry ny fampisehoana kakakakaka Fa tsy ihany misy fa hoe saika zany ny afaka koa, ratsy. efa afaka koa verbe tsahatra ny lazay. Natsahatra. Efa nanomboka kely ka. Ah, Nanomboka kely efa mipetaka ny Ah. anako. Ho antsika rehetra kosa mankafy an'i Lily a, amin'ny 17 oktobra i Lily Sy Lala. Tsiky ny fitia ao amin'ny CCSK hotroninay. Izy io dia fankalazana ny faha-50 taonan'i Lily izany teo amin'ny fiainana fa tsy teo amin'ny fihirana. Dia Hay ao ve amin'ny mbola Escale izy no zandriko atao e? ny Tsiky ny Fitia alahady 17 oktobra. Je t'aime Lily a! Ary ny 31 oktobra ataovy je t'aime koa avy eo. Vava latsaka ao amin'ny CCSK. Latsaka, vava, latsaka. Be dia be ny tiana ambara amin'izany. Le vava I latsaka Latsay aloha jery a. zany. Le laissez-passer. Eo aloha indrindra mihitsy ianao dia raha vao maka aminy teneniko dia ianao irery mba mime mba mba resaka tsikombakomba e. Zany ho atao an'izany amizay aorianan'ny confinement ka. Fa mahatsikaiky ahy letsy ery Ampitatafika hoa le banderole hoe hoe vaky sehatra confinement hafahafa foana kosa. Hafahafa aminah letsy zany. Reny le mijapy Ary soavaly maninona raha ihany e, ohatra ka hoe soavaly be tongotra hoe e. hoe vaky sehatra corona mihitsy atao rehefa izany e. Ah, dia asio soratra hoe hoe manao masque. Mitehaka Le mantsy eo fiarovan-tena ange tsy Hanao masque fotsiny spectacle koa e. anankiray hoe ny corona tsy miditra ato izay a. Ah, aiza ary no anaovana an'izay? Sy anaovanao azy mety Za daholo koa za izany. te hanao nefa no antsika rehetra tsy dia salama amin'ny ato tratra hoe tuberque ilaozy. Ohatra hoe tsy haiko dia anarana ohatra hoe tsy haiko, tsy hitako mbola le tuberque tsy hitako izay anaovana azy fa le ilaozy aloha efa mitombotombona Araka ny tsara kosa. nambaran'i André Hein? amizao e. Ka danza be ngely ty teo e. Manao hoe feel good aho. Manao hoe feel good aho. Dia ny tanako ankavia mamily volant a, tanako ankavanana amin'ny téléphone, ny lohako mandinika eo inona daholo ny tononkira Bekoto a, le polisy etsy. Za tsy manao masque. Danza be cressé verbal be anie zany le tena. Tena iny Larissa le miteny hoe zanaka tsomaka aza izy e. Za fa tady hidona amle taxi-brousse. Fa ny an-dry zareo io fampisehoana mahaleo ao Antsahamanitra io Fa i tsy Larissa tokony hoe zanako ndre ma de tsy namaly ianao e. Namaly aka. Ay mamaly ianao amin'iny. Zanaka tsomaka zanaka alika zanaka tsomaka zanaka alika Ah, tsomaka. fa juste le le Maraka lendrema kosa ianao e. Lendrema. Ah, ho antsika rehetra mahay mitendry an'i lendrema dia hisy fifaninanana. Ampanaoviko. Kozy. Izay mahay mitendry lendrema amin'ny gitara. Le famboa fotsiny. Za kely ty 36 taona niterena gitara tsy mahavita lendrema mihitsy. Asiana izany. Ohatrina le izy? Le troisième corde tapatapatapatapatapatapa. Ah mahazo billet laissez passer fidiko. Taso ataoko le izy dia avoaka Larissa le le. Tena sérieux, la mineur le izy aloha nefa la mineur. Ny tarika Kika mankalaza faha-35 taonany a. Ny Iran sa Hotronin'ireo ny taonany? ny Iran. Sambatra lesy ialahy ry le ty ry le ty ry le ty. Hotronin'ireo namana maro a. Eo ohatra Jaco Green, Tiany ialahy ny ania. i Abbas a, dia eo a i Loharano a, i Niry Raimbilanja. Izany dia hiseho amin'ny Antsahamanitra amin'ny fahafolo volana oktobra manomboka amin'ny 3 ora tolakandro. Ny fidirana dia 5000 ariary a, réservation 30000 ariary a, dia miaraka amin'ny ry Lety ry Lety io a, mahafinaritra rangahy. Johnny Mahafinaritra a, kosa. rehefa tsy tadidy ny anaran'lahy dia asiana sarina Johnny Hallyday akaiky. Zay fomba fitadidiana. Ah, Razosy a, rehefa tsy tadidy anaran'lahy. Ny voalohany volana novambra kosa. Ahoana raha tiana? Izy tiana tiana raiky ve? Ah, ah. Eh, ah, rehefa tsisy azan-danja hoy Ah. Dolo. Ahoana Iza? volana Ahoana? novambra? Ay, iraka tsy miteny amin'ny radio fa Miteny amin'ny radio ka, miteny amin'ny Ay, radio. ve, miresaka amin'ny Miteny Tiana. Le lalana aiza? Le lalana Toamasina io. Andeha amin'iny tsika manko. Mbola apetraka ihany le resaka le ohatrany hoe eny an-dalana, ny resaka fifamoivoizana, ny resaka lalana hoe roviana ny atao sy ny sisa ekena fa misy ny fanamboarana le fonja vaovao zany ery Imerintsiatosika. Raharaha be zany iza ny hitokana an'izy io zany rehefa vita. Ny ankoatran'izay moa zany apetraka foana ny hoe amin'ny maha malagasy antsika sy amin'ny maha malagasy antsika ny atao hoe zatra ao anatin'ny médiocre na ny hoe ny loalikalika mpanaovan-javatra zany a, lasalasa toetra mahazatra le izy. Eo Rainibozy mandika ny atao hoe loalikalika sy ny hoe médiocre, mionona amin'ny eo eo ihany ve? Za ko tena niresaka momba ny université a, za kosa rangahy tena miteny mihitsy indrindra ho anareo. Misy miteny fa hoe foano ny bourse eny amin'ny université dia mandroso io. Tsia tompoko tsia. Ho an'ny ankizy tena te hianatra, Tsisy hoe mipetraka any vavatenina izy de ataovy ary ze ianarana any amin'ny barika dimy. Tsy izay ka. Rehefa tena any amin'ny université ny Diego ny fianarana tokony ataony, De na mankany izy. na avy any Ambalavao aza izy, mankany amin'ny université ny Diego izy. Misy miteny ka efa mba naparitaka ary ange ny université e, de tokony tsy mivangongo eny Ankatso fa tokony mankany amin'ny uni-, efa feno daholo tompoko ny université rehetra, be dia be ny mpianatra, finiavana hianatra ny andehanany eny. Raha ohatra ka rehefa eny izy volotany izy amin'ny fomba iainana ny eny mm. dia andana indray manontany ny personnel administratif et technique any amin'ny université ny Andrainjato any mm. Fianarantsoa. Inona no mitranga? Efa ela be hoy ny namana Herinosy Senior no efa nasiana lavaka ambolena kokoa eo barika dimy. Efa ela be no namboarina ny fotodrafitrasa samihafa izay tsara dia tsara ho anareo izay nahita ny université-n'Andrianjato. Fa ny personnel administratif zao no mitokona satria inona ny olana? Satria zay olana ara-bola foana. De misy hoe nahena ny tombony ara-bola omena an'ireo le personnel ireo an, de nefa ry zareo zany gaga fa tsy misoratra any amin'ny fanapahan-kevitra sy ny sisa sy ny sisa e! Zavazavatra ohatran'izany le izy. De manontany amin'izay ary tsika hoe inona avy ny atao hoe motivation na ny faharisihana? De miresaka ny ray aman-dreny, zoky, Nalisoa Ravalitera, izay mpampianatra eny amin'ny oniversiten'Ankatso, hoe amin'ny sampan-javatra samihafa io tsy fahampiana io. Sarotra be nefa ny mijery tompon'andraiki-panjakana hiteny hoe tena kikintsika e. Blème be resaka ara-bola io. Mitovy tsisy valaka amin'izany ny zavatra mitranga amin'io resaka lalana io satria matoa izany lasa misy ny fandrobana fiara fandrobana fiarakodia dia tsy afaka mandeha mafy. Fanadinana fa tsy fifidianana dia milaza aza. Fandrobana fiara Noho ny fandehanan'ilay fiara io moramora noho ny lalana ratsy no mahatonga an'io araka ilay voalazan'ny ombenimbeny teto nandritra ny tapa-bolana izay hoe ratsy ny lalana tompoko ka dia mandeha mora ny fiara ary voasarika ireo mpangalatra ny hanafika an'io fiara io. Fiara mandeha mafy be 120 moa ve, Mbola 110 resin'ny ve dia mpanafika aloha tsika izao izany aloha e. Ireny moa ve dia Any andeha satria hisy taona maro aoriana ny doro tanety a, dia sprinter mihitsy ny andehanan'ilay bandy manakana an'ilay taxi brousse nge hono e. Dia mijanona eto ilay sprinter, dia mivoaka ry lerony zany, dia misy quatre quatre koa, dia mitondra basy izy. Ok a, ok, zay ny Za zava-misy zany a. mahavariana anay manana sprinter sy quatre Dia quatre dia nalain'ny taxi lerony brousse no téléphone, tafihana. volamena, vola sy ny sisa. Constat zay, vita zay. Tonga amizay ny cavalerie. Cavalerie zany hoe hanao ny fanadihadiana rehetra. Ka sy ny izy na sisa. cavalerie Tsy maintsy na ianareo fanontaniana cavalerie sy ny ety a, sisa. efa tara aloha zany izy amizay fotoana zay. Ny mampalahelo amin'izy io manko dia ny olona Hélicoptère, very drone. fananana. Very fananana no Ity, tena zay ngely ity, problème-io. zay ngely ity nitondra vola tamin'ny avy nanao fampisehoana guichet fermé tany Fianarantsoa e. Efa tonga aty zay io a. Tadidin'ilay izy ve Clos Mahajanga? Nampalahelo avy nanao tournée tany avaratra tany. Nentina anatin'ny kitapo ny vola zany hoe tsy hoe vola be ohatry ny ahoana. Voatafika teo anelanelan'ny afo Ny andro fahasoa, hein, hein. Lasa le izy dia lasa ohatran'ny hoe ha sao dia za mihitsy le sy ny hitan'olona hoe navy nanao tournée dia nisakanan'ny lerony. Misy ana- misy anankiray izay namantsika Mampalahelo dia mampalahelo teo izy aloha. Ankify le izy. Teo Ankify. Le fandrobana? Eo amin'ny eo amin'io port io. Hein, sérieux? Ha! Eo misy manafika eo amin'ny port Nanao Ankify io. tournée Sava sy Diana. Teo amizay vao Sava Dia ho pa any amizay. Ankify andeha hody. Tonga dia hoe Latsaka tao avoay. anaty rano daholo le vola. Ah, fa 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 za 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 andeha andeha amberika loaka fa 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 tsy nahatratra sambo a. Dia nandeha lakoaka nenjika le lakoaka latsaka tanaty Mampalahelo dia ranomasina mampalahelo le le kitapo zavatra le ireny tia. e. Ka mitaraina le zareo Kitapo taxi le brousse vola. aloha am'le izy a. Sady simba fananana zareo no afa-baraka ihany koa ny amin'ny zavatra mitranga noho ny le haratsin'le lalana. Miantso ny fanjakana ihany aloha amin'ny tokony hanamboarana an'ireny lalana ireny. Hatreto aloha dia mbola tsy vita ireo lalana ireo ary Inona mampitahotra. lesy no mety ho azo hoe atao somary proposition na vahaolana zany satria ny fandehanana alina amin'ny fifamoivoizana dia fiainan'ny olona io ohatran'ny train de nuit. Aoka ny olona avela hiaina rehefa zay satria ny ahy a, ny haratsian'ny lalam-pirenena fahafito no isafidianako voyage amin'ny alina mba tsy harary ny foko mahita ny haratsin'ny lalana ary tsy isan'ny mihontsina dia mijery paysage efa hitako foana io isan'andro dia ny ho tonga any Fianarantsoa no tanjoko dia miala alina eto aho tonga maizina any fa saingy ny resaka fandriampahalemana izay zany manjary tenena tadidinareo fa nofoanana ny fandehanana amin'ny alina teo amin'ny taxi brousse ny lalam-pirenena fahafito taloha Ka misy karazan'olona manao an'io fomba fandehanana io zany ny Lany ihany ve le omaly? Ah, ny mpivarotra miainga androany alina dia tonga aty vao maraina dia miantsena any miantsena sy ny sisa. miantsena any Andravoahangy sy eny Mahamasina maka Miverina entana alina ihany. dia miverina indray Dia raha rehefa alina fampandeha amin'io tonga any izy ohatra. an-tanàna maraina. ah. Ilaina izay. Inona ara ny hevitra? Satria dia voa tamin'ny asabotsy Taloha izany nisy an, ny foanana ilay izy. voatafika. Fa za zany momba an-dRagoty amin'ilay hoe avelao ny olona hiaina e. Ohatran'ilay Aoka ilay mitondra fiainan'ny olona no arovana ohatran'ilay izany. mitonga mitondra peratra sy collier. Ah. Io zany safidiny dia anazy io fa Dia arovy mba izy miasa rangahy. nareo mpiaro ny olona sy ny Zay indrindra fananany e. mantsy. Arovy Arovy ilay izy fa olona. mampalahelo. Za zany manana proposition hoe omena ny statistique ny mpitandro ny filaminana eto Madagasikara dia alahatra isaky ny kilometatra mety ho ampy e. Asiana roa isaky ny kilometatra izany hoe raha mankany Fianarantsoa izany dia 500 kilometatra ampitomboina 100 efa lany le omaly. Mahita ny lafo mahatadidy ny zoma. Dia dimy alina Tsara le fa izy. dimy 50 fa cent Ny voalohany- 50 000 divisé par 100 500 ary mila 500 le ty ampy e. Tsy ampy, Ny tsy ampy ny kay. fanampiny fotsiny Fa a dimy cinq cinq fa ny 2025, je retiens zay, je laisse passer les gendarmes. Ah, Ny fiadiana ny tompon-daka ny miarahaba barona fiadiana ny tompon-daka de Madagascar tompon-daka ny Madagascar amin'ny lalao handball senior lehilahy sy vehivavy a dia atao any Antsiranana any Antsiranana le izy a Ino zany? ary any Mahajanga ao amin'ny Dia complexe tandremo manao sportif bisibisy Mahajanga eo, no anaovana azy amin'ny faha 29 volana oktobra hatramin'ny faha 7 ny volana novambra dia manasa antsika ho any zany hijery Zay fa marina zay. mahafinaritra ity handball ity a Zany mihitsy Alefa zay lesy. programme zay satria efa somary taratara vao tonga amin'ny asabotsy izao Ricky etsy amin'ny Canal Olympia eo Aiza. ivelany Zany e! Ah. Zany e tokoa e! Toy izy lesy barona. Tonga avy Ricky. Amin'ny sabotsy manomboka amin'ny Firy be efatra lafo. ora ny fampisehoana manomboka Aiza. fa manomboka amin'ny 2 ora dia efa misimisy zavatra ao, misy mpanakanto koa alohan'izay, misy fanentanana ao alohan'izay rehetrarehetra izay dia miakatra izany i Ricky manomboka amin'ny efatra. Eny amin'ny Canal Olympia any izany Ahoana rehetra ny izany anao? mpanentana za ah dia Ahoana ny anao? Tsola Tsola ty Eric Ah, dia le- ankoatran'izay kompatanana ho an'ny fianakaviana Rabonary. Zay Aoka fotsiny. aoka isika tsy ampitaha Azo avy mandeha hatrany amin'izay. foana ny zavatra mitranga rehetra any ivelany sy aty fa aoka isika nefa ampitaha ny zavatra mitranga sasany any ivelany sy aty. Fahaiza mandanjalanja an'io le iretsy ny fahaiza miaina. Tsy hoe ny zavatra amin'ny fandrosoana any rehetra dia tsy atao satria hoe eh fa angaha tsika vazaha fa tsy hoe ny zavatra rehetra ataon'ny olona any koa dia ataontsika aty koa. Ny havendranana ny tsy fivelaran'ny saina ahafahantsika mba maty tsy idiot. Ie, mbola la- mbola lavidavitra ity Za tsy nisotro a. seho tonona aminareo ity a. Teneno. Fa tonga dia teneninay foana ihany satria dia efa Sompona. matotra tsara le fotoana. Ny lahady faha 31 ny volana oktobra ao amin'ny CCSK Antanimena Gottlieb no manao ao a. Manao fampisehoana moa izany. Manomboka amin'ny 3 ora hariva. Dia ohatran'izay ihany koa fa mbola lavidavitra kely ny an'i Francis a. Ny an'i Francis Turbo indray a. Dimy volana. Dia efa dimy volana Novambra. ny zoma fa dimy volana novambra ao amin'ny CCSK manomboka amin'ny 7 ora hariva. Za. Tongava maro. Za koa ao. Ny Erika Sonora moa zany Saint Valentin mazava ho azy fa reto aloha zany akaikaiky dia izay no Ny anentanantsika voalohany efa volana miomakomana novambra sahady kosa dia nareo. hiaraka amin'ny Jaco en green ao Honorasy Erika. Enjana be zany. Manao torse nu laisany zany. Manao torse nu zay aho fa eny any Alasora le izy amin'ilay kianja maitsomaitso io. Le- Roquet le izy. Roquet iny any Roquet miverina le izy io. miverina eo. Miverina eo zany amin'ny voalohany volana Atao novambra. laisany le roke oh roke. Eh, alatsinainy io Roquet, a, roquet. tsy fesana io a. Roquet, roquet, tsy- Eh. Ery amin'ny restaurant Ry- anao raha Mahamasina kosa Ry- henakisoa, hen'omby, akoho, Ao amin'ny longue trondro. bar ve? Longue bar. Ny Ah. répétition zalahy rahampitso a. Rahampitso manomboka ny répétition. Ao amin'ny tanàna ihany. 6000 ariary ny ndray mihinana. Répétao le reste dia alefa ny hira dia arao. Ka sady mbola manao écoute anie izy zalahy amin'ny Ya, ny sasany. Raimbozy indray Hira aty. vaovao. Ny Raimbozy indray ty ao Ay, Antsirabe. Maninona Raimbozy? Miaraka amin'ny Power Life amin'ny zoma zao amin'ny 9 ora. Tsy ho avy indray ndreo zany Ao sabotsy. amin'ny maison de retraite. Ny Ih. Power Life dia hiresaka momba ny fahasalamana ho anareo ao Antsirabe amin'ny zoma zao io a amin'ny 9 ora. Ao amin'ny maison de retraite. Ny Power Life io Inona no hiresaka mitranga momba ao ny fiaraha-misakafo? fahasalamana. Ah, hiresaka velakevitra momba ny fahasalamana. Ay ve olona efa Zay no antitra be ve ataonay rangahy ty ao. dia asiana mivelatra Ah, le tsy antitra be, za rery ny Ay, antitra ao. ve. Za aza tsy antitra koa fa lazondazona fotsiny. Ah. Amin'ny zoma zao, amin'ny 9 ora, ao amin'ny maison de retraite, ho anareo ao Antsirabe, tongava Velakevitra. daholo fa izahay sy ny Power Life no hiresaka Asiana momba ny sioka. fahasalamana ao. Mbola adino kely kay vetivety kely kay fa mbo hoe mba nafaran'le le mamany zany. Bon anniversaire ny Alonso tamin'ny omaly adino a. Mahafinaritra le manao kokoa an'izay zany. Bon anniversaire Alonso omaly. Bon anniversaire ihany koa Rina. Rina. Ary rehefa makato ambadika ato moa zay dia sakafo zany ao zany a dia natolotry Rina fifaliana tsisy fifaliana tsisy ohatran'izany a de ny kambana metal eo 67 eo a fa tsy tadidiko ny ora sy ny fotoana fa nofa omaly izy aldiny alefa sortie indray fa tsy tadidiko a de ny fiofanana momba ny fiompiana sy ny rehetrarehetra be diny adiny Fiofanana momba ny aldinia manomboka androany. Manomboka Rahampitso, androany. Larobia. Larobia, alakamisy, Marina zoma. zany lesy, rahampitso. Etsy amin'ny Rahampitso Falda marina Tamena. le Eo amin'ny tsy faly daka, eo amin'ny Salle d'œuvre. salle d'œuvre catholique. Catholique ao Ao amin'ny amin'ny fiangonana fiangonana. catholique ao mihitsy Ay, ao. ato Tsy any amin'ny faly Ato daka, amin'ny aty amin'ny Saint François zany. fiangonana katolika. Saint François Xavier zany eo amin'ny le lalana Ah, midina be. Ah, Ary ary ambony amin'ny ao amin'ny katolika ary fiangonana ao amin'ny fiangonana église. Ao amin'ny mihitsy. karatany mena Ao mihitsy. amin'ny tamboho io Manomboka mihitsy. rahampitso le izy Misy ao a, ambony ao. dia ny rahampitso Salle akoho d'œuvre. gasy Ao. manara-penitra sy poulet de chair, alakamisy kosa Zay valimbavaka. fampiterahana ny fanabeazana kisoa. Zoma kosa dia kopana todilava, trondro matihanina, fanatavezana atim-borona. Zany Sabotsy akoho kosa manana ny fiompiana misy ombivavy hanina. be ronono ara-teknika, fiompiana bitro no hatsaraina ary fiompiana tantely manara-penitra. Saram-piofanana 35 000 ariary a, ary amin'izay andro safidinao le izy maimaimpoana amin'ny boky. Toerana salle d'œuvre karatany mena. Antsoy 0 033 50 740 06 raha liana ianao. Tapitra. Any anahako. Teneko tonga izy teo ao amin'ny fiangonana katolika Saint François Xavier ne. Eny. Fahatany teneny tena teo. Ah, Tsy ao tena amin'ny faly lycée da, catholique toy izay akory, nanazava ah. amizay le fiangonana Saint François Xavier katolika eo amin'ny Ao lalana midina be mihitsy. mankany amin'ny SK iny dia eo a misy fiangonana ngeza be zay eo. Tena mahay Ao le misy cela. salle d'œuvre. Ao le izy. Ao ambony rihana Ao ao. mihitsy le Ao izy. mihitsy le izy le tsy baronina. Ao aloha. Zao aloha, Ao, eh, teny ao, aminareo aloha. Zay efa ela ha. Dia ao ambany ao a misy sekoly SFX ihany koa ao ambany Ah, tao Saint satria Ignace Notre de Dame Loyola. taloha no tao. Mivadika Ao Ay, ho aty ambany. Ilay ambany, Ah, ilay ambany, ilay aty Lasa ambany, izay fixe io ka. Mm. Marina ny Dia anao mety e. kikiny, kikiny. Marina ny anao e. Zay fa Eo tena izy, ah. fiangonana Saint Ignace De Loyola. Mhm. Eh, Zay le izy zay samy zany. katolika anie tsika roa lahy. Ah. Lola. Zay le izy zay. Ya, Ny ao restaurant amin'ny- Mahamasina dia eo akaiky ao ny amin'ny bazar bazar de katolika de quartier. la Lola. Zay le izy. Satria misy tsy mahita Ah, hono izy aiza le aloha. restaurant ry Honora eo akaiky ny bazar de quartier le izy a. Avaratra kely ny lalana ho any amin'ny Saint Josephine a. 600 ariary ny sakafo atoandro. Karaha misy tavoahangy anankiray mihoatra ny aminareo any dia ho eto ao. Ento ao le izy. Any aminahy zany. Miampanga tena fotsiny ty. Tsy ampy anankiray ny tavoahangy ny ery Longue Bar ao. Karaha sanana mihitsy dia afaka ho Tsy ampy entinareo ao. ray le izy fa any Le amin'ny 6000 ariary ve tompoko azafady tsy le baolina tsy le vilia mivadika body reny. Tsia. Ah, Tsia, tsinika. Fa ianao le tsy molahy teo, ah, be dia be mihitsy zany. Za moa eny an-dalana koa dia maheno Tena eny. Misy mahavariana. amalona Le ve ny Naka gaokao le- Honora? Mbola tsy aloha, mbola tsy tonga ny amalona Tao amin'le am'le vanintaona. toeram-pisakafoana anankiray dia ny commande an'ity hoe bol renversé. Tonga le tele izy fa coupe renversé angambany. Akelin-draty. Coupe renversé Fa ty tsy kosa baolina. wa fa tsy baolina. Fa ela fa Tena nahita marina. koveta renversé. C'est très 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 très. Iny le sady le sady tsy vita coupe Iny renversé anaty fa le jamary iny e. ohatry ny kapoakana Anaty madiko kely iny jamary angamba aloha. de tiana anaovany azy. Le Ah. vidiny amin'io. Anaty jamary tonga dia le koveta be reny le fa tonga dia miaraka eo daholo. Koveta mamaky daholo, renversé. vandy rehetra rehetra. Ay ay ay. Fa io tonga dia koveta be amin'le 50 mihitsy io. Vandy rehetra rehetra. Ao amin'ny Sejo a dia misy an'le paella royal dia mokamoka naka an'le izy. Hoaniny io. Ianao io zany. Naka an'le izy. Ay izy ty a ho an'ny fianakaviana. Olona Fa efatra tonga avy any le izy farafahakeliny. marina mafy ty raha olona anao mandrakizay Tsy doria vitanao io. Ka ianao mijery an'le vidiny io zany kay mba Mora somary be. lafo ihany kosa ka lafo ka. Lafo. Lafo kosa. Ay kay tena antonony le izy satria ho an'olona efatra na telo na dimy le izy. Ny ao amin'ny 90 000 francs Ho an'ny ve zany? 244 koa. 244 67 akaiky ny garage eo. Amin'ireo dent. Amin'ireo dent. Ah. Tsika le mbola tokony ho. Ay, tokony mbola ho antsika. Mbola tokony Fa ho ao antsika. koa le sakafo ao zany. Hoy zany hoe, kay, toy io ve? Dia ianao zany style be anaovana ty anankiroa fa tsy ampy anahy io. Tonga avy any amizay le izy, dia tena mody amin'ny barikety daholo izy rehetra rehetra. Le rehetra Tsy mety lany. nanody hoay. Tsy Mety hafa tsy teo akaiky lany. teo. Ay, Misy rehefa ka misy makao zany barikety nareo. amin'le amin'ny Honora misy barikety ka. Ay, misy ao, misy ao, misy ao, misy ao. Misy barikety eo marina. Fa le fa fotsiny ah le Ao misy- olona le niasa tamin'ny fitokanana ny tamin'ny lalao Barea Alakamisy. Aha. Nisy olona nandeha naka sakafo teo amin'ny barikety a. Asa rangahy ty ohatry ny adinodino ve manatitra an'le sotro satria tsy nisy sotrona barikety sy le plastique. Ka dika zany mividiana kosa ianao e. Eny efa Sotronao ve ianao alefanao any fantatrao anaty barikety. Eny e, Ianao koa fantatra zany mihitsy tena le izy fa tsy- Voafelaky ny tamaina fa izy amin'izany mihitsy ianao no raha zany nangataka Gérard. manokana hoe tsy manana sotro zay. Dia mividianana Eny, dia vy Tsy plastique. miverina intsony izy. Fa Za tsy tsy fantatra na matoky efa an'izany. miverina izy zay fa Ilay izy nge eny. fahatsiarovana tao amin'ny Aza Honora matoky barikety ao raha tsondro ny laoka. Ah. Dia Fa tsy manenga zany anambalasandra reo le ala hoe ity zao fa mampalahelo Ah, Honora souvenir. ity zavatra. Souvenir. Souvenir nge reny e. Raha tsy verinao foana izy. Fa io mihitsy tsy ampiverina azy satria mieritreritra le sotro fotsiny tokony ho aty amin'ny- Ah, tsy de ho any zany. Allo, aty ambadika Fa aty raha ary za raha Maria. tenenina eto hoe raha any aminareo le izy aza averina tso fa tsy manina dia miverinao ry leroa. Ah. Ah, ny volana anie no tadiavina. Dia Zay le izy a. Eh, eh. Ah. Le mahakasika le resaka le le Ty boky ty a, resaka ty le taxi boky brousse teo. nozaraina ho an'ny mpanao gazety omaly, glossaire sur l'immigration, le amin'izay mitovy daholo ny voambolana tenenina momba an'itony fanamarinan'olona tsokosoko itony. Zay, veloma. Ah, le resaka taxi Ay, brousse fanondranana resahana teo, olona. be dia be mihitsy ny zavatra Fanondranana nefa tsy faly. le zavatra zao hoe tena be dia be ny azo resahana ao anatin'ilay izy a. Mm. Le resaka hoe le fitaterana an'le olona amin'ny ankapobeny, ho an'le olona mandeha mankany amin'ilay izy mihitsy, ho an'ny olona avy any ambanivohitra miakatra aty an-drenivohitra, mitondra voan-dalana sy ny sisa izay mba te hitondra ilay izy. Eo le fahataran'ilay entana raha andefa colis tokana fotsiny. Ireny rehetra rehetra ireny zany dia misy ihany atao. Na ny- Nefa eo koa le chauffeur le taxi brousse amin'iny fotoana iny a, izany hoe le chauffeur dia iny a mba colis ho an'azy manokana iny. Izay mety tsy Efa- hidiran'ny tompony entana Ah, efa fantatry ny tompony iny. Efa Hoe fantatry ny izany tompony iny. mba Ho an'ny na- chauffeur ilay izy. chauffeur iny. Efa Fa fantatry ny tompony iny. ireo le Fa taxi, tsy hidira ireo le zareo. sprinter tôle, zay lasa mpitondra entana anie zalahy, ka mbola vakin'ilay rony indray le fitaratra be aoriana, hangalarana an'ilay entana aoriana e. Efa tsy tolérable. Ka eo mantsy mahatonga le asio Azonao kosa le izy amin'izay. asio taxi moto eto Antananarivo. Zahay ady varotra an'izay mihitsy ny antony satria eo amin'ny resaka fisihana sy sisa aloha voalohany faharoa ho anah le izy hoe tsy avela manao taxi moto nefany le service omen'le taxi sy ny taxi be mihitsy no tsy mifanaraka amin'le izy eo miaratsy le fiarakodia sy ny sisa Za aloha eo zany ny visite a- technique le fiarakodia sy ny sisa de amiko zany tena aleo rangahy sy fifaninanana rehefa misy fifaninanana de miakatra ho azy io Raha- jereo nge taxi brousse raha- raha- teo Ambodivona vao Zao- nisy cotise ma- lasa ma- niezaka daholo amizay ty fiarakodia Tsy mitovy conformable zany sy zavatra ny tenenin'lah zany. Ny tanàn-dehibe dia manana ny lalàna sy ny sata mifehy anazy. Raha ohatra ka ampidirina eto daholo ny taxi moto sy ny rehetrarehetra dia tokony hiditra eto koa zany ny bajaj sy ny rehetrarehetra io. Fa mihitsy io a, ity na ny tenenina io ra- ka tsy- fa tsy mety zany ka. Tsy mety ao amin'ny satana renivohitra zany a. Fa na ny fomba fanorenana trano na ny rehetrarehetra io, io ka- io sarety sy ny posiposy io ary tokony tsy mandeha raha ny tena izy. Tokony tsy miakatra eo Antaninarenina ny taxi be sy ny anona, zay no tokony ho izy raha hoe ny sata Ka- mifehy ka an'ity hitan'i Erika zao. renivohitra ity. Na ny fanorenana trano tokony manaraka an'izay Ka zavatra hitan'i Erika, rehetra tsika izay. zany efa tsy efa tsy naraka an'izay efa hatramin'ny voalohany. Ah, dia ho Izany atao hoe- bordel izany koa hoe zany ve raha angaha fa- Isika zany efa tsy ma- tsy manara-dalàna foana aloha hatramin'izay. Inona zany ilay lalàna mipetraka Dia tokony miezaka ampiasaina ilay izy? manara-dalàna zany Eo no zany izy zany resahana e. raha mijery ny aintsika ohatra, oh aiza ny oh aiza ny bajaj eraky ny tanàna any. Dia amiko ilay izy a, mba hisian'ny fiakaran'ny lentan'ilay atao hoe resaka Renivohitra. fitaterana, resaka fitaterana, Mm. ny resaka renivohitra amin'izay fotoana izay ho tsapantsara amin'izay hoe andao tsika hivoaka ny faritra Antananarivo renivohitra rehefa hipetraka, andao tsika hivoaka ny Antananarivo renivohitra rehefa manao trano, andao tsika ho any amin'ny sisiny kokoa, andao raha vanty ta tanàna ville ity, raha vao any io, Veloma! dia sokafy io, ataovy malalaka be. Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao. Miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier plus, dans la vie.